Tompolasy tompovavy ao anatin'ny hafaliana tanteraka no iarahana aminao indray amin'ity alatsinainy maraina ity. Herinandro vaovao indray no diavintsika menakavy. Noho izany dia isaorana ilay naharino ny fitantanany sy ny fitahiny ka mahatonga antsika ho tafahoana indray amin'ny alalan'ny sary sy ny feo eto amin'ny miara-manonja MBS Radio Mada. Fandarana izay efa tsy zoviana aminao ary afaka arahanao amin'ny Radio Mada mazava loatra amin'ny MBS Radio, amin'ny fahitalavitra MBS, eo ihany koa ny Facebook sy ny YouTube. Arabaina isika mianakavy tsy maty fohamanaina, fomba fiteny moa zany, ary arabaina ihany koa ao anatin'ny tsy misy fanavahana fa ataontsika arabany manjaka miadana toy ny mahazatra samy mahazo ny lafivalo hatrany ampitan'ny ranomasina rehetrany. Na ianao zany eto antoerana amin'ny faritra manerana ny nosy, na ianao any ampitan'ny ranomasina, dia ao anatin'ny hafaliana no iarahana amintsika mianakavy. Ho anareo any ampitan'ny ranomasina any, misy mangataka fiarabana manokana, mangataka kokoa, mangataka kopakopaka izay ilazantsika azy, dia tsy adinoana zany ianareo teratany malagasy manaraka ny miara-manonja MBS Radio Mada ny ao Frantsa aloha. Dia ao zany misy toerana be dia be ao. Dia ny any Amerika misy toerana maromaro ihany koa, ny ao Afrika misy toerana maromaro, ny any Azia misy toerana maromaro, dia eo ihany koa ny any amin'ny faritry Oseania, tsy mba filaza eto zany, tsy mba voateny eto loatra izany hoe teratany malagasy any amin'ny faritry Oseania zany, fa misy malagasy ihany tompoko manaraka ny miara-manonja MBS Radio Mada, takan'izany ohatra any amin'ny Australie iny sy any Nouvelle-Zélande. Mety gahaka isika hoe misy malagasy ve ihany? Hoadray, misy mihitsy. Ka dia fanontaniana mipetraka, aiza moa ny toerana tsisy malagasy eto amin'ity tany ity? Asa any amin'ny pôle nord zany, amin'ny pôle sud, fa amin'ny ankapobeny zany dia misy malagasy manerana an'izao tontolo izao, na mianatra na miasa. Tsy maintsy izay moa no fipetrany. Na ny tsikera na ny fitenenana mahery vaika dia miantefa any amin'ny fitondrana. Nefa le manao an'ilay tsikera sy ny hoe fitenenana mahery vaika dia allié, zany hoe miaraka ao anatin'ny fitondrana ihany. Raha hoe ny mpanohatra, raha isika hoe ny Tiako Madagasikara, ny HVM, ny RMDM, ny aty amin'ny panorama, reny zany efa mazava hoe aty amin'ny fanoherana, manao ny tsikera reny, manao ny fanoherana reny, dia efa mihaino isika dia mandray isika. Fa ny amin'izao fotoan'izao nefa tsy zany intsony. Ankoatra amin'ny mpanohatra dia mitondra ny tsikera ihany koa ny ao anatin'ny fitondrana ihany. Zay aloha zany apetratsika mazava, tsy fironiny zany ary tsy vao zao zany, fa efa tao anatin'ny andro maromaro, tao anatin'ny volana maromaro, ataontsika hoe efa tao anatin'ny taona faraparany teo mihitsy, zao tsika 2022, efa tany amin'ny 2021 tany, nefa nandrenesana an'ny izay toe-javatra izay. Dia hoy isika hoe fa inona no mahatonga an'izany rehetrarehetra zany, fa inona ny zavatra mitranga? Voalohany aloha zany dia mitombona tsara ny fanoherana sy ny tsikera izay no entin'ny mpanohatra. Raha miresaka isika hoe RMDM dia ny président Marc Ravalomanana mitarika an'izany. Raha miresaka isika hoe Tiako Madagasikara dia ny président Marc Ravalomanana no mitarika an'izany, any amin'ny fanoherana zany. Raha miresaka isika hoe HVM dia ny président Hery Rajaonarimampianina zany. Ao ihany koa Andriamatoa Rivo Rakotovao. Raha miresaka isika hoe panorama, groupe panorama, dia misy atoko maro ihany koa ao anatin'izany. Ireo zany efa fantatra hatramin'izay hoe mpanohatra. Dia mitondra izy ireo mpanohatra zany mitondra ny fomba fijeriny ny raharaham-pirenena hoe zao ny tsy mandeha, zao ny tsy mandeha, zao ny tsy mandeha. Fa ny ao anatin'ny ekipan'ny fitondrana amin'izao fotoan'izao no mitondra fanoherana. Araka ny nambara teo, miady hatrano zany. Tsika zany ety ivelany ety mitazana, dia zay no mahatonga antsika hiteny hoe raha ny tsikerany zany ny tetenivon'ny mpanohatra, ny TIM, ny HVM, ny RMDM, amin'ny panorama, dia manamafy an'ilay tsikera efa nataon'ireo mpanohatra ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Dikan'izany tsy niteniteny foana akory ny mpanohatra tompoko hatramin'izay. Tsy mitombona zany le tenenin'ny sasany hoe manohatra mpitolo. Tsy mitombona zany ilay tenenin'ny sasany hoe manohatra
satria tsy tia fandrosoana tsy mitombona zany zay satria raha ny ao anatiny mihitsy ny ao anatin'ny fitondrana mihitsy no misy fikorotanana sy misy tsikera sy misy fanakanana de zay zany no manamarina ny efa tsikera sy ny fanakanana nataony ny teteanivon'ny mpanohatra dikan'izay me mitombo hatrany zany zao ny manohatra sy ny mitsikera amin'ny fitondrana le régime ankehitriny satria le fipetrany zany zao de hoe ny ao anatiny ihany le allié miaraka amin'ny eo mantsy zany zao ny TGV de ny TGV misy allié zany hoe ireo miaraka aminy reo misy atoko miaraka aminy de ao reo allié reo no mitsikera ny fitondrana ina moa natao hoe fitondrana de ny eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny eo anivon'ny primature ireo ny rafitra mpanatanteraka eto amin'ny firenena zany metefany zany zao alay atsikera de vao tamin'ny faran'ny herinandro teo no napiakapeo nitondra tsikera ny teo anivon'ny atoko tarihany nga Norbert Ratsirahonana nitondra tsikera tsika aloha tsy miditra am'izay resaka hoe resaka olona tsy hany mihitsy eto aloha zany tsy resaka olona aloha tsika eto fa foto-kevitra kapobeny no resahantsika miainga tamin'ilay fanazavana hateo efa fantatsika hoe lalana politika nizorany hoe atoko avy Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana sy zay miaraka aminy iny mazava iny io samy nanana an'izay lalany nalehan'ny tany zany ny sy ny diaviny ny atoko tsirairay fa le zava misy am'izao fotoana zao no tiana hisarihana ny saitsika ny tiana tongavana mantsy de hoe fanjakana efa miady an-trano satria ny ao anatiny ihany no mitondra tsikera ary le tsikera rehefa jerena ny tsikera hoentiny lay allié miaraka amin'ny eo anivon'ny TGV ao anatin'ny fitondrana dia tsikera mahery vaika nazatra antsika hatramin'izay de hoe mitondra fanakanana ny mpanohatra mitondra fanakanana ny RMDM maherihery fitenenana ry Alain Remseza tsy mitity fitenenana ry Christian Tabera enjakenja mpitenenana ny aty anivon'ny fanoherana zany fa mbola enjana lavitra noho ny tsikera hoentiny ny de ty anivon'ny mpanohatra ny tsikera izay hoentiny ny atoko izay miaradi ao anatin'ny fitondrana ary tena fitenenana mahery vaika ary fitenenana mahitsy inona ny dikan'izany ny dikan'izany ane zany de hoe misy tsy hoe misy fa tena hoe zay no zavatra iainana mikorotana ny eo anivony izany tontolon'ny mpitondra fanjakana izany am'izao fotoana izao ny ao anivon'ny atoko zany zay atarihany nga Norbert Lala Ratsirahonana am'izao fotoana no miteny hoe tsy misy firenena afaka mandroso ane raha tsy mipetraka zany bonne gouvernance zany ahoany ty resaka hoe fanoranana are-pirenena ity zay le zavatra noteneniny zany hoe ny ao anatin'ny fitondrana zany no miteny hoe ay misy fanoranana are-pirenena eto ay ve zany ny ao anatin'ny fitondrana no miteny hoe tsy misy zavatra mandeto amin'ity firenena ity raha tsy mipetraka ny bonne gouvernance ay ve zany ny mpanohatra aty amin'ny RMDM sy ny tim sy ny ASVM tsy miteniteny foana ay ve zany ny atoko ao anatin'ny fitondrana de manamarina ny tenen'ny mpanohatra hatramin'izay fa mifanontaniana fotsiny teny hoe zao ve nareo ao anatin'ny avy tarihany nga Norbert Ratsirahonana vao mahatsapa an'izany ny olona efa foviana no mahita an'izany fa zao ve nareo vao mahita an'izany hoe ny ondrana ny volamena zao kilao ndray hony ny ondrana zao ny ondrana zao fa na zany na tsy zany aloha dia hitantsika hoe efa zava-dehibe aloha ny fitenenana ny hoe zavatra tsy mety eto amin'ny firenena tsika hoa tsy resaka hoe ianina manokane hoe zao manokane resaka manokana any tsy jerentsika zay fa ny tsika resaka firenena efa zava-dehibe aloha ny nandrenesana hoe atoko allié miaraka ao anatin'ny fitondranao no mitondra tsikera no milaza ny zava-misy eto amin'ny firenena milaza ny tsy fehetezana eto amin'ny firenena zay aloha zany ny fomba fijerintsika anazy
Tsika zany tsy miditra hoe ahoana ny hoe misy hoe atoko avy hoe ratsirahonana e zao tsy jerentsika aloha ny momba ny resaka manokana any fa le foto-kevitra dikan'izay zany matoa ny atoko avy sy ingaratsirahonana amin'ny teny mazava hoe tena tsy mety ty nefa ry zareo allié zany hoe miaraka ao anatin'ny fitondrana dikan'izany fitondrana efa horavany no dikan'izay satria fa ngamo ty fitondrany ty aloha zany tonga zao to amin'ny toerany teo fa samy nitondra ny anjara brikiny teo daholo tsy ny avy ihany fa izavy no miaraka ao izavy ny allié ao betsaka ny allié tao natonga n'ity fitondrana ity zany mipetraka eo amin'io toeran'io fa efa elan'ny olona zay le tia nambary zay efa miala tsikelikely ny atao hoe allié zany miaraka ao anatin'ny fitondranao amin'izao fotoana zao raha ohatra ka zay zany ny nambaran'ny avy tamin'ny faran'ny herinandro teo ary tsy ny avy ihany fa mba enoy ny langazy ataony ry Andriamantoa Ratsiraka zay allié tao anatin'ny fitondrana ihany koa hoe anisan'ny nitondra ny anjara brikiny natonga n'io fitondrana io teo natonga nga i Andry Rajoelina teo amin'io fitondrana io efa trany amin'ny 7 fa amin'izao fotoana zao miteny ny ampiaraka atao zany hoe efa tena tsy mety misy zavatra tsy mety ohatran'izao tsy mety tsony Iaro Ratsiraka ary efa mifandray-tana tamin'ny président Marc Ravalomanana tao amin'ny Carleton satria ny olona mijery an'ilay hoe inona ny tombontsoa am-pirenena mba eno ihany koa ny langazy izay hoentin'ny eo anivon'ny MMM tarihan'Andriamantoa Ajo Andrenana Arivelo nanana ny anjara brikiny ihany koa zany teo amin'ny fametrahana n'ity fitondrana ity fa manahoana ny langaziny amin'izao fotoana zao satria ny firenena no jerena foto-kevitra no jerena firy ny olona izay hoe nandany vola makarena tompoko zay hoe tena hoe natao zay natonga n'ity fitondrana ity amin'io toeran'io efa teto amin'ny miara-manonja teto amin'ity seza akaiko ity tanora avy any atsimo tany hoe nanao ny aintsy io zavatra mihitsy fa de hoe tena hoe diso fanantenany zay tsy haiko avy inona avy ny vocabulaire nampiasainy teo diso fanantenany zay tsy arakaraky ny napozina zao leo zay sy ny sisa tsy zay no miteny an'izany fa le olona no miteny an'izany teto de miteny ny etaeta-pony eo izy zay zany no zavatra tsaratsika marihana aloha ao anatin'izay rehetrarehetra izay miainga avy ao anatin'le fitondrana ihany nitsikera amin'izao fotoana izao ary akoatran'izay tsy eo anivony hoe atoko ihany na hoe ireo atoko le hoe mpiaradia amin'ny fitondrana ihany no mitondra nitsikera fa atramina solombavam-bahoaka eny anivony aty amin'ny miram-pirenena izay nampandany an'ity fitondrana ity no mitondra tsikera amin'izao fotoana izao raha ohatra ny hoe solombavam-bahoaka zany no mitsikera ministera solombavam-bahoaka izay aty amin'ny camp-ny fitondrana zany no mitsikera ministera mitsikera minisitra ao anatin'ny gouvernemanta dia efa mazava be zany fa misy fetezany ao enjana ane faneho-kevitry ny député Rosy na hoe raisina fotsiny amin'io resaka hoe probleman'ny artiste io raha zay fotsiny ny raisitsika fa zany député Rosy zany moa nanohana an'izy zany nanana andraikitra lehibe zany teo amin'ny fampandaniana any Andry Rajoelina ary ny tenen'ny député Rosy de ny hoe hitondranao hitondran'ny président Rajoelina zany hitondranao any amin'ny arrivé no ny fanarahana zany ny tenen'ny député Rosy fa izay aza tosika makany amin'ny fanoherana ny arahantsika na eno zany ary io mitranga ny problema ny artiste resaka homdamo no tena nipoiran'izy ity tabataba ny député Rosy zany hoe tena tsy mety be dia be ny vocabulaire nampiasainy misy hoe mamely namana manentsika namana sy ny sisa matoa zany zavatra rehetrarehetra zany tompoko mitranga de tsy tongatonga ho azy ary nitsikera amin'izao fotoana zao zay hoentin'ireo ao anatin'ny fitondrana ihany mitsikera amin'ny fitondrana hafafana zany hoe tsy hoe hafahafa moa zany fa atao hoe manaitra ny sofiny zany hoe olo ny fitondrana mitsikera sy manentsika ny fitondrana zay le izy fa de ozytsika hoe de ahoana ve zany so de cinéma zany sy ny sisa tsisy zay zany mahita mihitsy hoe tsy cinéma zany io
sinema io fa tena izy io satria tsy atoko anankiray tsy olom-bavam-bahoaka ray no mitondra antsikera zay hoe efa mpiaradia amin'ny fitondrana nefa mitsikera ny fitondrana izany arabaina ny namana faniry razafy manatany tonga eto amin'ny fandarana ho avy eo izy rehefa avy eo tsy ray tsy roa fa efa mitombo mitatra ny tsikera sy ny hoe tsy fifito vikevitra tsy fito vikevitra eo amin'ny samy ao anatin'ny fitondrana manahoana kay azafady indrindra ny fomba fitsikerana no entin'izany antsoina hoe député Brunel zany manahoana ny tsikera hoentin'izany député Brunel zany tsikera miantefa any amin'ny fitondrana any amin'ny fahefana mpanatanteraka io tsy resaka hoe le raharaha le nisy faty olona tany Kongo ihany fa tena hoe faneho-kevitra amin'ny tena fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy manahoana ny degré zay manahoana ny degré ny tsikera de eo zany no tonga de hitenenantsika hoe fitondrana efa tsy mitovy hevitra no misy amin'izao fotoana zao zany ve no hikarakara fifidianana zany ve no hikarakara fifidianana fitondrana ahitana fifanjevona ahitana tsikera mamaivay amin'ny samy ao anatiny ao ihany de zany ve no hikarakara ny fifidianana filoha-pirenena tandremo fa tsy hoe fifidianana hoe ina fa fifidianana filoha-pirenena amin'ny fomba ahoana no afansaina mieritreritra hoe fitondrana ao anatin'izay tsy fito vitikevitra zay no hikarakara fifidianana ahoana ny eritreretantsika an'izany vao tamin'ny herinandro teo no misy ministra ny Esorina limogé zay le tenenina zany de mitazana ny olona matoa zany zavatra no mitranga efa tsisy tsony zany le atao hoe fiarahana lay fifandrindrana lay cohésion firenena ny ireo olona no entiny firenena no entiny ka ny ary amin'ny lohany ary zany efa tsy mitovy hevitra de inona no zavatra tenaina amin'izany tena hoe fomba fijery mahitsy fotsiny zany fa tsy hoe fititehitena hoe io ndray fa amitsikera sinsisa fa efa tsy tsisy mandeha am'izay alohan'ny le raharaisitsika zany ny tenin'Andriamatoa Norbert Lalarantsirahonana hoe ahoana moa ny firenena andeha amin'ny hoe tsy visin'ny bonne gouvernance samy manaiky an'izany ny rehetrarehetra samy manaiky an'izany fa le izy fotsiny hoe araky ny nambara teo hoe zao ve nareo vao mahatsapa an'izany hoe efa elany no nisy ny tsy fisiny ny bonne gouvernance teto amin'ity firenena ity izany tsy efa nyteny teto mipanohatra banky iraisam-pirenena reny taremarika mivoaka ratsy ho an'ny Madagasikara reny efa fanehoana daholo ny hoe tsy fisiny ny bonne gouvernance eto amin'ny firenena izany tsy efa nyteny an'izany zao ny avi zay tarihany Ratsirahonana no miteny an'izay dia zay zany no izy aloha na somary tara ara zareo vao miteny an'izay de ay ve tsapandry zareo ihany zay mantsy le tena zava-dehibe ao anatin'le izany tsy efa miteny an'izany transparency internationale ny banky iraisam-pirenena matombo banky iraisam-pirenena miteny hoe raika amin'ny 20 isan-jato ny tahany fahantrana eto Madagasikara dia tsisy bonne gouvernance zany matoa reny olona any faritra atsimo reny any be fotaka atsimo zay no entina teto misy taolana amin'ny fony hoditra naseho teto ny sary mitaraina tsy misy rano dia tsisy bonne gouvernance zany soa ihany zany amin'izao fotoana zao fa ny UNICEF zay sabatra rano firenena amin'ity manasana andresy zaza mitondra fanampiana mitondra rano manao zay azony atao aloha fa raha tsisy en'ireny sehatra raisam-pireneny reny de ahoana zany lay malagasy nefa ny mahamaika ny sasany de hoe ary amin'ny téléphérique anao an'izao hoe fampanantenana nefa le olombelona ato tsy mihinan-kanina ka efa misy ataontsika hoe extrait zany ao ambadika ao fa nomaniny ao amin'ny lafin'ny teknika ao maneho an'izay le hoe ny ao anatin'ny fitondrana ihany no mitsikera ny fitondrana araky ny teneny ny avi tamin'ny faran'ny herinandro teo de aloha arahantsika kely zay hoe no tsika mihitsy ny fomba filazany azy dia aveo atoizantsika ny resaka ary ndao ary
Resaka miresaka izy eo trafika resaka tsy misy bonne gouvernance ny avy io tiana tenenina io de ndeha aloha arahantsika kely zay afataratsika azy hoe ahoana ny fomba fisehoan' zany lay ady an-trano ao anatin'ny fitondrana. Tsy fampandrosoana mety ho vanina tsy misy na kely azy raha tsy misy ny fanjakana tsara tatana na ny bonne gouvernance misy arem-pirenentsika nefa mibetsaka ny mpangalatra ny arem-pirenena samy inona moa no firenena zany raha am'izao fotoana ny resahany raha am'izao fotoana ny resahany da masamy mandretsika lasana ny volamena tare 3 kilao ena amin'ny 8 kilao roa amin'ny 20 kilao 20 kilao 1 kilao lasitsika zay ale trafika ahoana moa no ampandrosotsika raha mbola misy zany trafika zany ahoana zay misaorantsika ny télévision rahavavy zany sary tamina télévision rahavavy ny nakatsika niny ataontsika hoe extrait tamin'ny teniny inga Norbert Ratsirahonana iny olona ao anatin'ny fitondrana no miteny zay zany de averintsika ihany olona ao anatin'ny fitondrana allié tao anatin'ity fitondrana ity no miteny hoe tsy misy bonne gouvernance eto amin'ity fireneny ity olona ao anatin'ny fitondrana antoko mpiaradia amin'ny mpitondra fanjakana no miteny hoe feno trafika ny firenena lasa ndray volamena zao kilao zao kilao PDP moa kilao nyteneniny teo ary le olona nyteny tsy hoe olon'olom-poana fa tena hoe manana ny point manana ny lanjany tamin'ny fametrahana nyity fitondrana ity zany hatrany amin'ny resaka tetezamita tany efa fantatsika zany anarany hoe Norbert Ratsirahonana zany de zao anatin'ity régime ity dia io izy io zany fa amiteny zay lalana ny diaviny aloha tsy andanitsika fotoana hoa ny momba zay tsy andanitsika fotoana hoe tato izy de tato zany atoko zany de sinsisa tsy resahantsika zay fa ny tena hoe tiatsika asongadina de hoe ilay tsikera zay hoentina mitsikera ny mpitondra fanjakana zay ny tena zava-dehibe zay tsy mpanohatra no nitsikerain'ny avita eo tsy ny TIM na ny HVM na ny RMDM no nitsikerainy teo satria tsy mpanohatra no mitondra ny fanjakana tompoko tsy mpanohatra no mitondra ny fanjakana fa ny TGV no mitondra ny fanjakana amin'izao fotoana zao ka raha ohatra zany hoe ny TGV no mitondra ny fanjakana sy hoe IRD sy miaraka aminy ao ka miteny ny Ratsirahonana hoe tsy misy bonne gouvernance eto feno trafika eto lasa daholo ny arem-pirenena dia mety efa any amin'izy zay tsikera zay iza no mitsikera no mitondra n'ilay tsikera de miatefaiza ilay tsikera miatefa any amin'ny fahefana mpanatateraka izay tsikera izay de zay ny tiatsika asongadina tsara ny amin'ny hoe mazava zany zao fandehan'ny resaka mazava zany zao ny fandehan'ny resaka fa efa tena marefo dia marefo ny eo anivon'ny fitondrana ankehitriny satria miady etrano zay le izy efa miala daholy dia io moa zany mbola lavabe no hoe fanazavana no entin'ny Ratsirahonana fa araky ny teneniny tao tamin'in'le fanazavana iny ihany dia nyteny izy hoe reza hoe ny foto-kevitra ny arahana fa rehefa hoe tena hoe misy zavatra tsy azo ny saina eritreretina intsony rehefa misy zavatra tsy azo leferina intsony io tsy resaka hoe mpivady ozy ny Ratsirahonana ka hoe iaraka eo foana mandrakizay doriamenina fa rehefa tsy mitovy ny fomba fahitana ny raharaha de fa zay zany ko fampitsodrano zany divorce ozy ny fomba filazantsika azy ka zany ny zavatra miseho anatin'ny fitondrana inona no zavatra andeha zany manoloana zany hoe fifanjevona ao anatin'ny fitondrana zany inona ny zavatra tenaina am'zany na miteny ara ny filoham-pirenena tamin'ny Maroc hoe anao lalana zao kilometatra anao an'zao ka ny fitondrana firenena tsy vitan'olona rery
fa tsy maintsy misy ekipa io ohatra ny ekipa mpanao baolina ihany io tsy maintsy misy entraîneur tsy maintsy misy joueur tsy maintsy misy capitaine d'équipe tsy maintsy misy mpitatana ry ambony ary misy président club misy mpanohana resaka sponsor sy ndretrarehetra fa rehefa reo zany no tsy misy fifandraisany tsy misy fifamatorany fa misavoritaka ary ny mitsikera eny amin'ny ainao manjery raha vao miteny hoe efa tonga eny amin'ny ainao manjery sy amin'ny gazety ny fitondrana an-tsikera dia dikan'izay efa masom-bahoaka ny dikan'izay i masom-bahoaka asa fantatsika ve ny dikan'izany hoe i masom-bahoaka zany sa mety hoe tsy azontsika tsara fa i masom-bahoaka zay tsy hiteny hoe mifanebaka fa mbola raitsika le teny hoe tsikera ary le tsikera mahery vaika lavitra noho ny tsikera zay nataony taty amin'ny mpanohatra hatramin'ny izay mahery vaika lavitra na ny teny ampiasaina na ny atao hoe fomba tempérament moa filazantsika azy lay fomba fiteny ao anatin'ilay izy tena hoe mahery vaika na ny voambolana ampiasainy zany zay no zavatra hita zany ao anatin'ilay izy ka hoy isika hoe firenena hiatrika fividianana nefa mifitondrany ty to mifanebaka atao mifanentsika mifampitsikera sy ny sy ny sisa dia tsotra ihany ny tenenantsika azy hoe am'tianantsika azy zany manamafy ny zavatra efa nyteneniny mpanohatra hatram'izay ny teneniny avita riany gara tsirahonana zay no entina tamintsika teo manamafy dikan'izany tsy miteniteny foana ny RMDM tsy miteniteny foana ny tiako Madagasikara tsy miteniteny foana ny HVM tsy miteniteny foana ny panorama sy izay mitondra tsikera rehetrarehetra tandremo tsara koa fa misy ny mitondra tsikera tsy ao anatin'ireo ny tonontononireo tsy tia misy tsy HVM izy tsy panorama izy tsy RMDM izy fa mitondra tsikera noho ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena zao potika ny tontolo iainana de zao fotsiny le izy hoe misy mpitondra ne eto misy mpitondra eto fa potika ny tontolo iainana maly zao mba nisy orana kely teto Antananarivo sy ny manodidina tonga de ohatran'ny tsy hoe oana nisy avandra tamin'ny toerana sasany nisy avandra efa fampiperitseretana ane zany kidoranao ny tanetiko ny tambary potikako mandeha fanaovana briky miakatra ny setroka briky io koa moa vola vetivety satria efa sahirana le olona de be dehibe no misehatra ao anatin'izay asa zay na ny mpanao briky na ny tompona tambary na ny camion mitatitra na nina be dehibe zany mifandray ao anatin'le izy fa le izy aloha zany misy fahasimbana tontolo iainana ao anatin'izay rehetrarehetra feno setroka ny vodilanitra rehetrarehetra iny potika raha tsy totofana de dorana ny tanety raha tsy dorana ny tanety de totofana ny tambary zay faritra ivaiva de rehefa tsy tototra indray de anaovana briky de tsy tafaverina am'laontsao fa tonga de lavaka be fa efa firy zay olona matin'ny tsiropaka tany anaty lava briky zay raha ny teny aminay teny faradrano teny de efa nisy any raha hoe niraisina ny tao anatin'ny 10 taona mepotika zany le tontolo iainana tsy hita zay hoe tena fandraisana ndraikitra hoe ahoana fa fitenenana ny be dehibe velo rano hoe fampanantenany nefa le fiainan'le olona tena miotsaka ihany de ozy ngaratsirano efa tena tsy izony ty alie ao anatin'ny fitondrana ano miteny an'izany ary io moa zany tsy ny avy ihany fa efa nyteny ko efa nitondra tsikera ny fomba fitondrana amin'ny firenena ihany ko ary ro laratsiraka efa hitatsika reny ry ajo andrenena arivelo ry député Brunel ry député Rosy toko ty nanao ny entsy zavatra nametraka nyity fitondrana tarian'ny rajoeliny ty daholo zany teniteneniny zany ary tena hoe tena nanana mpoa tena nanana lanjany fa zao zany reny olondrany efa misitaka efa mikisaka tsikelikely de tsy haiko hoe ahoana zany ny efa rany tsika aloha zany tsy de hoe zany no andanitsika fotoana fa miteny fotsiny tsika hoe inona ny zava-misy dia mitenyntsika hoe inona ny hotoyany
lojika ao anatin'izay a rehetrarehetra izay zany mbola mampitombona foana amin'ny fitenenana hoe raha mpitondra fanjakana no iteny samyrera hoe entina isamyrery ty driblena isamyrery ty boliny ty mondial koa fa ho avy zao kelikely hoe tena idrible hoe zay rery ny itondra an'ity manoloana n'le zava-misy am'izao fotoan'izao manoloana ny fahantrana ny gasy manoloana n'le ekipa efa le alia efa mikisaka efa mientaka sa nohatran'ny firaisana sovietika tamin'ny fotoanandro miendaka daholy de Gorbatchev sy ny tratra farany teo de niala amin'ny farany ohatr'izany ne le ohatran'ny fisehoan'le sary dia zay zany no ahitantsika hoe zay no manamafy hoe tsy miteniteny foana akory ny sehatra maro hatramin'ny mpitondra fivavahana ny ray aman-dreny sy ny sisa ny mpanohatra hoe aleo miresaka mo tompontsoan'ny firenena fampitiniana satria ato efa misy tsy fetezany ato tsy mandeha am'zelony ato manala ministra ny fanapaha-kevitra any amin'ny resam-pirenena ohatra mitranga miemitra tsy fantatra zao gagatra amin'ny vaza inona ary zany nanao neutre teo de aveo ndray de manameloka any Russie de inona ndray zany rehefa aveo ndray sa ahoana tsy fantatra tsony eny ary efa eto kaikaiky ny député Jerry Randrembolaina solombavavoaka Madagasikara vao vita tamin'ny alalany tiako Madagasikara to amin'ny distriktan'ny Avaradrano faly miarabanao député dahoary ya faly miarabanao namana rina dia miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy manjoy indray izao fandarana miara-manonja izao eo ny any ampitan-dranomasina eo ihany koa ny eto Madagasikara indrindrandrindra ianareo ao amin'ny distriktan'ny Avaradrano zay mangataka mihitsy hoe ataovy kokoa manokana zay député rehefa manao fandarana eo nareo dia maneo sy mapita zay arahaba zay ao amin'ny vahoaka rehetrarehetra araka efa nambara tao isika ao amin'ny distriktan'ny Avaradrano eto dia ialana tsiny sahady no mety faketroketronana na mety garagara feo fa somary mamelikely gripa de sahady te ampiandohana fa de zay ny arahaba ho an'ny vahoaka malagasy namana rina eny araka hidra amin'ny votoatantsika somary efa mifitipitiniko teo ihany ny fandehan'ny raharaha-pirenena tato anatin'ny farany herinandro député Jerry angambany tonga de zay angambany no raisika hoe fampitsikera ny ao anaty fitondrana ihany no mitsikera ny fitondrana dika inona aminao zany ama hoe olo-pirenena ama hoe solombafam-bahoaka marina tokoa zany namanarina ary zavatra ohatran'izao zany tena ahitana hoe makaiza marina ny fomba hitondran'ny mpitondra ny firenetsika zany satria hita sy taratra am'izao fotoana zao fa nareo olona zay atao hoe miaraka amin'ny fitondrana io nareo olona reo nametraka ny fitondrana io dia am'izao fotoana zao efa mahatsapa sy mahafantatra fa efa mandeha ny mtsizy ny fomba hitondranan'le firenena zava-dehibe ve aloha le hoe tena hoe fa fahatsapahany ao anatiny ao aloha hoe mandeha mtsizy zay ny tena zava-dehibe satria zay zavatra zay zany de manamarina ny atao hoe fitsikerana ataon'ny mpanohatra satria hatram'izay ny mpanohatra rehefa miresaka de hoe reo ny ta imenimeninao fa tsisy an'izany ry vahoaka malagasy reo ny tainao an'izao fa tsisy an'izao ry vahoaka malagasy fa am'izao fotoana zao nefa ny ao anatin'ny zareo mihitsy no mamoaka ny zavatra tsy fetezana rehetrarehetra ao anatin'le fitondrana zany de pirofo am'ireny moa zany de natao hoe namana solombavam-bahoaka manaonao foana vokatry ny hoe mety efa fanidikiliana anazy ao anatiny ao koa ve de lasa manaonao foana le namana eo ihany ko ny atao hoe ministra zay hitantsika hoe amin'ny ora tsy apozona nasorona tapoka fitondrana tao zany rehetrarehetra zany de zany rehetrarehetra zany azo hitarafana ary tena hoe voapirofo le le fitsikerana zay ataon'ny mpanohatra zany am'izay fotoana zay hoe manamarina le fitsikerana fa hoe misy zavatra tsy milamina ao misy zavatra tsy mandeha ary voatanisa teo daholo moa hoe na volamena mivoaka mandeha matsokosoko ary zavatra tena mahavariana de zao namanarina am'izao fotoana zao ka tsisy permis d'exploitation voaka am'le resaka fitrandrana volamena de ahoana ny ananan'ireny olonireny sy afahan'ireny olonireny zany manondrana volamena be dehibe avaizy izy reny nyvoaka tsy am'grama sy am'grama fa tena am'kilao am'taonina mihitsy ary raha mety tsy fantatsika ny ambadimbadika any fa hoe reny ko mety film koa ny nanaovana reny mody atao tratra ty mba aminao mahatratra 73 kilo ohatra mba amoana mety ray taonina ry ambadika ry zavatra azo eritreretina daholo zavatra rehetrarehetra de zany rehetrarehetra zany mila
hoe jerena sahady am'izao fotoana zao hoe alohatsika mba mieritreritra amin'ny fotoana mampety azy a hoe olona manaohoana ny tokony hitondran'ity Madagasikara ity fa raha olona tongatonga afatahany fotsiny na hoe olona mety te anakarena ngorokarena fotsiny a de manahirana be le zavatra ary be dehibe ny olona voafitaka ny nametraka an'izao fitondrany zao to amin'ny toerany namanariny satria aty amin'ny ora farany ve vao mieritreritra andao tsika anao an'izao andao tsika anao an'izao andao tsika anao an'izao ho anahy manokana ny sarotra ny inona an'izay zavatra ray satria raha izao anao vao hanomboka aty amin'ny fifakan'ny mandavy ianao vao hanomboka hoe anao fotodrafitrasa ery vao anao hoe ahoana ny ijerevantsika ny vahoaka ahoana ny ijerevantsika ny fantrana zay misy eto Madagasikara zay mampikaikaika ny vahoaka malagasy am'izao fotoana zao a akoatra reny dorotanety reny akoatra nyreny aitrano retraretra igny atao hoe fambaraloza raha zany ilazana anazy eto amin'ity Madagasikara ty dolo ve rehefa karazana loza sy karazana tsy fantatry hoe famonon'olona na zavatra retraretra tena mampalelo le filatsaka hatramin'ny avandra indray de zany retraretra zany mila mieritreritra dolo zay matsapa tena fa tompona ndraikitra am'izao fotoana zao na manarina ny anton'izay zavatra zay de tena hoe na ny ao anaty fitondrana zay nieritreretina tsy alala zavatra sy amoaka zavatra ohatran'ireny zao nefa manambary eo amin'ny aina manjery de reny zavatra retraretra zany ny tokony enono zay tena mpitondra am'izao fotoana zao hoe ay hoe na itsika rehefa mahafantatra fa tsy mety tsony ty zavatra ty zay ny retakina lefika eo nandoam-pireneny hoe efa tsy tafavoaka tso zao fitondrana zao na anao inona izy nanao inona efa taona raha ve tsy vinavitan'inina na manariny de ao anatin'ny heritona ianao ve avita miracle tsy possible zany amiko satria fanavotana firenena na atao hoe fampandrosona firenena tsy vitany hoe heritona na roa taona na telo taona fa matombo mandany olona anankiray natao 5 taona zany raha tsy ampy raha ohatra ka tena atao ny calcul fa efa mba hita taratra hoe nampandroso le olona de anjara vahoaka indray aveo mitsara mbola tiana ho tohizana ny asa nataonyity filoham-pirenena ity na hoe nafinaritra tsy nampandroso retraretra tsy mila manao propagandy ka tina zao mifantrana me mitombo ihany raha ny teny amin'ny banque mondiale zao de zay le izy raha mifantrana misy am'izao fotoana zao hitatsika amin'ny anao manjery ataontsika hoe tsy fanjari-tsakafo indrindrandrindra zay efa manomboka miparitaka eraka Madagasikara io mitatra ny voalaza ny solo-mba mboka namana hitako tena amin'ny ana manjery anikongo na tam'izay tany a rehefa nahita mihitsy hoe nanyle olona rehefa hitanao olona mahikely hitanao tsy ampy sakafo zany milakabetsahan'le olona zay mifanerasera tamin'ny tena tany a de zao fa manomboka miparitaka izy na ty am'tony faritra varatra ny tona de efa tena mihina tapakibo tsy mihinana tsony amin'ny atoandro fa amin'ny alina sisa mihinana de amin'ny maraina misotro dite kely na kafe kely de lasa mandeha de miasa ka zany retraretra zany raha mitambatra amin'ny heritona na amin'ny taona moavy io nefa hiatrika fifidianana tsika de ho sarotra tena sarotra ny fomba hiatrentsika fifidianana fa mety anahirana satria na ny olona retraretra zay eritreretina hisokatra anatin'le fifidianana dia hita hoe tena malaina izy ireo ny vokatry ny zavatra be dehibe miseho am'izay ana zay mbola hidirantsika eo moa zay fa mbola ty ambe resaka politika aloha no resadresantsika teo namanarina fa mila tonga saina zany ny olona retraretra am'izao fotoana zao e ary io fanetrena tena kely fotsiny ilaina amin'ny fitondram-panjakana hoe mila manetritsena kely ianao rehefa misy tsy mety ao fa tsy anala ministra ianao na anala olona anatin'ny gouvernement ianao na inona fa le fanetretena kely hoe diso lalantsika le ministra nalana zao maha-olombelona tsy maintsy malahelo izy de iny mety tantara zavatra be dehibe indray ty amin'ny fanoherana na eno amin'ny aina manjery retraretra eny a de manamarina ny zavatra mety misy foana zany am'izay fotoana zay fa satria lasa ohatrany hoe lasa visible izy fomba fiteny azy zay le izy zay io de am'olombelona misy ihany tsy maintsy malahelo kely rehefa misy voakitika le nytoerana misy an'le olona ny ampolole olona any tsy fantatra zany fa io moa tsy jerantsika lalina zay fa anahandro zareo zay a fa ny afotsy zany tiako atongavana hoe le fanetretena kely io a ilainy io a mba hatongavantsika ny tena fampandrosoana tena marina ao anatin'ny hiatrehantsika ny fifidianana amin'ny 3 ka zay indrindra mantsy député Jerira Andriamilaina satria mantsy le fifanjevona ao anatin'le fitondram-panjakana le fanenjera le fampitsikerana amin'ny zareo sa ao anaty fitondram-panjakana ao ihany a raha mijanona amin'ny zareo le izy a ataontsika hoe tsy maninona fa miatraika aty amin'ny fiainam-bahoaka ilay a tsy filaminana ao anatin'ny fitondrana satria zareo ny eo mitondra eo zany ao am'le mpanatanteraka indrindraindrindra zay indrindra manko no anisan'ny hoe tena manahirana zany am'izao fotoana zao satria
ny olo anatin'ny fitondrana zay azo lasaina hoe tsy de mahita loatra le fahorin'le vahoaka zany am'izao fotoana zao satria rehefa antanina izy na antaniny mpanao gazety izy da resahana izy de mandrosika atsika mandeha ny firenena izy amlaza fa tsy mandeha firenena am'izao fotoana zao izy amlaza fa tsy ohatrzao nefa zareo mety miaina am'tena hoe fahampina na amin'ny sakafo na ny tomobila na ny trano ipetrahandrareo mety tsy matsapy izy hoe tena mahantra le vahoaka fa ohatrany tena miserasera amin'ny vahoaka tena mahita mivantana ary matsapa hoe tena mijaly le vahoaka ary tena marary le vahoaka na ny olona tonga mandondomba ravakanao aminao ary de tena hoe amy 5 maraina amin'ny 9 maraina de efa miandry eo mbavady angataka mba jereo zay député mba omeo zay député enao mba amin'ny maha-olombelona tsy manana zavatra hoe entina hitina ihany koa hoe nde ifampizarana loatra amin'ny olona fa mijery ihany va olona zay mety azo atao am'le olona de isorana an'Andriamanitra moa zany satria tena koa tsy de mandeha fotsiny am'izao fa de hoe manankina an'le asany tena amin'Andriamanitra de mahita vaolana hitseroa ihany ahafahana mijery an'ireny atao hoe olona zay tonga mitaraina ao amin'ny tena reny zany ya mazava zay ka ohatsika hoe ny fiainam-pirenena am'toy ihany ny na oelana oaingana tsy maintsy ho avy ny fifidianana ka ny atsika moa zany eto mandeha foana ny atao hoe fitenena fampatsehivana ho an'ny ny olona hoe inona ny tokony atao raha ny tenin'ny président Marc Ravalomanana zao de miteny foana izy hoe mila mailo a député Jerry Andriamolaina malona ny resaka lisy-pifidianana sy ny siasinsika satria tsy maintsy ho avy fifidianana oelana oaingana tsika aloha tsy tompony ampitsona izany aza fa misy kosa le andraikitra zay mila raisany tsirairay araka ny teny président Marc Ravalomanana ya tena moa tamatavy mihitsy tam'ireny fotoana ireny ary natonga président nanao an'le mailo de efa mifahitana sady dignité ty amboalohany ny atao hoe tsy fahatombo manana na ihany koa tsy mahara-dalàna zay atao hoe re olona zay mandrafitra ny lisy-pifidianana indray eny anivon'ny fokotany sy eny amin'ny sehatra rehetrarehetra zany ary tamin'ny tato ato de nahazo telefôna maromaro mihitsy ny tenako satria ny amin'ny faritra ny Zorobe zao de nisy niantso mihitsy tany amin'ny atao hoe fokotany naparatanjona de tena miteny mihitsy hoe député Jerry fa ahoana marina fandeha ny lisy-pifidianana ty inona marina tena ataotsika sy ndraitraretraretrarehetra de ny olana te aminay ozy carte mobile manao an'le lisy-pifidianana maka le anaran'olona zany tetitran'olona de io carte mobile io maka ariary 100 isaka ny karapanondro hoe tsy ampidiry ko atondrareo raha tsy mandao ariary 100 isaka ny karapanondro ohatra zay ko ny any amin'ny faritra Ilaka centre iny elana tsiny am'izay mety député any faritra iny fa zay zavatra misy ary tokony ho tenenina amin'ny olona rehetrarehetra amin'ny tony ana manjery tony tsy ampidiry ko atonareo izy raha tsy mandoa ariary 100 ohatra zay koa zany ny any amin'ny Ilaka centre iny ndray zany de misy re olona maty zay atao hoe alaindrzareo ny karapanondro de iny moa matetika rehefa alina de tsoahana le sary de le sary ohatan'le tompony mody fa le karapanondro manao fa izy ndray tena alainy daholo le karapanondro miaraka am'le sary de soratany ihany ko ao anaty lisy-pifidianana ny olona manao an'lizy miaraka am'le anina mihitsy no miteny an'zany zany rehetrarehetra zany zavatra mametra-panontaniana be deabe ary zay le tiany président hoe mila mailo ny antony de efa hita hoe tsy manara-dalàna le fanaovana le lisy-pifidianana raha tsy teny fotsiny koa hoe fitaovana entina manao an'lizy ary tsy tonga ne fotony akory le tablety carnet kely na bout de papier kely taratasy kely no anoratana an'le anarana saotran'izay ary io zany ary efa tena ataony hoe fanaraha-maso andro zareo reo de efa mandeha mihitsy le hoe reto ihany namana de reto ihany no atao zany fa zay fatapatatra zany hoe tsy namana de efa tsy ampidirindry zareo zany rehetrarehetra zany tonga de tsena hoe zay fantatra hoe time zany tompanoana Ravalomanana ny tony tonga de efa azo atao zay mihitsy le izy de zay no natonga ny tiako Madagasikara nanao fanambarana zay tiana ny tondrana fanazavana eto zany no hoe fa ahoana marina satria nanao fanambarana tsy tompona andraikitra am'le lisy-pifidianana ireny ny time ny antony hita le tsy fahatombo manana kanefa kosa tsy manakana nytsika rehetrarehetra fa mbola manentana atsika hoe tsy maintsy misokatra anarana ao anaty lisy-pifidianana tsika de manara-maso tsika fa tsika tsy itsika ny andeha andrafitra an'le lisy-pifidianana fa itsika mirotsaka foana misokatra anarana ao anaty lisy-pifidianana de alak'le teny any namanadrina teo manara-maso an'le izy tsika raha mahita tsy fetezany tsika de miteny
ty amin'ny tompona andraikitra mba hahafahana zany mijery marina zavatra misy ndradraketra de zany ndradraketra zany azo ilazana namana rina hoe tso araky ny tokony ho izy ary tsy agnarahara zany a ny fandrafetana an'io lisy-pifidianan'io a raha ny zavatra misy hita efseroa zany hita etseroa zany ary be de be fo eno fa koa zany aloha ny tena hoe ahitana pirofo a leo ilaka centre sy ny anenjoro be io a de zay ny afahako miteny an'le satria tsika koa tsy hiteniteny foana fotsiny raha tsy zavatra misy pirofo a de zay zany no mahatonga n'le fanetanana atsika tiako Madagasikara rehetrarehetra na ihany koa ny RMDM hoe alohatsika misokatra anarana foana fa hiatrika fifidianana tsika na roviana de manara-maso zay lisy-pifidianana zay hoe sao de tsy ao tapoka ny anaranao a de zay no fanetana atsika eto zany eo aminy hoe mety hoe tsy ao ny anarana fa eo koa mety fananiny sasany tosona ny anarana de lazainy hoe zany efa misy foana zany zany mantsy efa misy foana fa de hoe mila mailo foana zay ny tena zava-dehibe resaka tsy fandriam-pahalemana député Jerry ohatrany efa verimberina ohatrany disika loka le resaka hoe tsy fandriam-pahalemana ity hoe resahana foana de zay moa zany miteny amin'ny olona hoe ka tsy maintsy resahana ka misy ary le iziko misy tranga manaraka indray député Jerry ahoana ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana indray tena moa sanatria ndresaka hoe de ianakihana ny mpitandro filaminana sanatria fa ihany koa zava-misy le izy de tsy maintsy ifampiresahana satria raha ny atao hoe ny andraikitra ny mpitandro filaminana zany raha ohatra fotsiny zao zavatra misy ao amin'ny commune Sabotsynamena nandrahoana tatitra nandritra ny efa tapa-bolana zay de ao zany maro ny tsy fandriam-pahalemanao zany amin'ny commune io aminay mihitsy zany nefa ny gendarme rahantsika mahafantatra fa tsy masahana nisam-pokotany satria fokotany roapolo Sabotsynamena raha tsy diso amin'ny mahafokotany roapolo zay na ny elan-trano na ny any an-dalabe na ny rehetrarehetra tsy asahana an'izay mpitandro filaminana Sabotsynamena na misy polisy eo na misy gendarme satria tsy eo Sabotsynamena eny ny endreketan'ireo fa presque iny manodidina na kadikely na anosy avaratra sitrarehetra somary miparitaditaka kely zareo ny zavatra misy zany raha Sabotsynamena tia faritra ambony orina iny a tonga tia Andidina sy Andalanomby tia Mbobary iny zany a atranonamena rehetrarehetra iny de reo olona zay atao hoe manana omby manana kisoa na manana vorona ireo sisany no mirahina manao fiembenana amin'ny alina zany hoe mirahina be izy ireo ohatra hoe karazana manao andro masom-pokon'olona de miambina fananana zany fa raha ny gendarme ka le tenenina teo tsy ahenika tsony zay teo hoe fiparitahan tsy fandriam-pahalemana zay ary zay zany tokony ho fantatritsika rehetrarehetra mihitsy fa raha ifandriam-pahalemana io sanatria ndresaka tsy ho voafeny io raha tsy mba miasa tao aloha vahoaka malagasy zany hoe ny tokony ataon'ny fanjakana zany mamorona asa ho an'ny vahoaka rehetrarehetra moloresahana ohatra any amin'ny resaka fambolena sy fiompiana moa zay atao hoe maro anisa ny tatsaha reny zany ny tokony ho jeren'ny fanjakana fa tsy variana fotsiny amin'ny trano manara-penitra amin'ny zavatra ty ambonimbony aty zay tsy ho takatry le malagasy akory le izy de mampalahelo ary eto de anaovako antsoavo mpitandro filaminana amin'ny Sabotsynamena iny hoe mba jereo ny fiaraha-miasa am'ireo fokon'olona reo satria be de be ny alatrombo tany a be de be ny alatra kisoa tany a zay tena hoe tsy ambanivohatra fa tena atao hoe renivohatra avakadrang io Sabotsynamena tanàn-dehibe mihitsy de nefa misy an'izany eo avakatra na any aminareo ny atsakafara sy any beravina any ary misy an'izany zavatra zany any de eo fotsiny mampalahelo ary mampirisika an'ireo atao hoe vahoaka zay mandray andraikitra ny tenako satria le fahaizantsika mirahina sy fahaizantsika miaro fananatsika zay ihany koa sisa no matafavoaka atsika amin'ny fiainana zany fa raha iandro fanjakana foantsika na iandry mpitandro filaminana foantsika de eo tsika fa tsena hoe hosahirana zany a amin'ny fiarovana nyreny atao hoe fananatsika reny zany de zay no tsetratsetra tsy aritra kely tsy maintsy nylazaina teto a mba hahafahana zany a manampy reo olona zay tena hoe mila an'izay mpitandro filaminana zay a mba hiaro ny fananana zany araky le fitenenana moa zany hiaro vahoaka sy ny fananana moa mpitandro filaminana de zay zany no mba hanaovako antso avo kely amin'ny mpitandro filaminana hoe mba jereo reo olona reo fa de tena mijaly be izy ireo isak-alina ary mametraka barazy izy ireo a mety safantatra ao am'izay de zay olona mandeha mihoatra ny amin'ny 10 alina na ohatran'izany a de sahirakirana vao tafavoaka am'le barazy zay ataon'ireo fokon'olona reo zany de ry amin'ny faritra andrefana andrefana iny andrefany arabe amin'ny RN3 RN3 iny miaraka ny laza iny député teo dikan'izany rehetrarehetra zany tena hoe tsy
tena hoe soavaly miatrobilina kaseko tsisy ateherantsony tsisy ateherantsony satria le fanjakana varina miady le fanjakana varina amin'ny zavatra tsy mahasoa an'le vahoaka na tsy ampandroso an'le firenena de izay no resahantsika foana hoe tsara ihany ny verina andoharano ry mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao satria tsy misy oatra ny fifampiresahana no ahafahantsika mamaolana eto amin'ity firenena ity any amin'ny resaka dialogue politique any amin'ny resaka concertation nationale fikonan-dom-pirenena zany a zay foana no takina satria raha verina am'izay tsika mety mahita vahaolana ahafahantsika miatrika le fifidianana zay tena hoe andradraitsika amin'ny 3 satria io raha vao tsy raha mandinika ny lalàna na ny atao hoe fipetraka tony le fifidianany tony na reo mpikirakira ohatrany seni ny ACC de ohatrany somary anahirana ihany satria efa zavatra mba tokony tena hoe mba mametraka ny ampipodoly am'zay nge mpanao politika satria efa tena mijaly le vahoaka za zany hoe amaray amandreny so ohatr' zany hoe hoaiza no avin'ireo zanakitsika ireo hoaiza no avindreo zanakitsika ireo raha retsika le mpanao politika londoa ampisorona no mizingizina mety hoe vokatry ny fitiavatena ve vokatry ny fitiavatseza ve vokatry ny zavatra maro be dehibe ve kanefa de tadidio tsara fa mivahoaka manontany anao am'ireny amin'ny heritaona tena tsy maintsy anontany mivahoaka aminao reny ary io raha anao amboletrana fifidianana zany tsy fanao tsony zany zao fa aloha tonga de mandeha fifidianana mangarahara de milamima le firenetsika miadana ny vahoaka malagasy izay indrindra matsy le hoe fikonan-dom-pirenena fiaraha-midinika sy ny sisa vahaolana iarahana eny tena zava-dehibe ao anatin'le izy misy manontany ahoana ny force exécutoire zany ahoana sy sisa inona ny resahana am'zany ohatray ny resahana am'zany de ny fiainam-pirenena fa raha am'izao situation zany am'izao le hoe iainantsika zao ano hoe andeha idrible rery fomba fiteny moa zay ny amin'ny baolina député jereo idrible rery ianao tsy lasa lavitra tsy lasa lavitra ianao a fa tsy maintsy menjery ianao a ao ahalolo kely ao député Jerry Randrembilaina ahoany ty vary ty de misy mitena zao zay indray le vary isataontsika miresaka an'io foana rehefa hiditra amin'ny maitso atrootrao 5valonjato ane zao ny kapoky valonjato ariary ane zao ny kapoky eo sabonamime vao nyteneninao teo valonjato vao tamin'ny farany enrandro teo no jery mihitsy ny tenanay valonjato ny kapoka misy aloha ambanimbany kely an'izay fa efa tonga any amin'ny valonjato ny kapokan'ny vary tamin'ny alan'ny président Marc Ravalomanina nefa hitako ao ny arsiva 300 ariary manaona zany ny fiainantsika tsy mitotongana ve zany tena voalazanao zay mihitsy le izy ary mety misy fitenenana hoe tsisy lanja midina zany amin'ny fiainana fa lanja miakatra foana manaky azay tsika fa lanja miakatra fa tsy araky tokony ho izy le izy tsy araky ny tokony ho izy le izy satria vokatry le fahantrano le vahoaka malagasy indrindraindrindra ty amin'ny resaka fambolena vokatry ny zay tsy fahaizana mitantana ary indrindraindrindra eo ihany ko le hoe tsy namena sehatra loatra ny tontolo fambolena sy fiompiana de nanafatra vary tsika rehefa nanafatra vary nefa tsika de iny zany na inona ataotsika na inona ataotsika tsy maintsy misy foana ny taxe ary tsy maintsy misy foana ny hoe freny zavatra iny miala avany ivelany any ohatra hoe avy any Chine ohatra zay le izy mamelona ny tahatsato sinoa zany sinoa zany zay zavatra zay nefa eto amintsika PDB raha ny ao aloatra ny aty afahatra andrefana rehetrarehetra iny ko aty nino izy teo fahatra marovoay sy namany rehetrarehetra iny Amoromalandy zay tena hoe mahavoka bary tsy indray mandeha fa indroa isa-taona itasy mangamila mbola kadoa zany mbola tsy retretina Amborizantsorobe sy Mangamila sy ny itasy apefy rehetrarehetra iny zay tena hoe mahavoka bary ary raha voakarakara reo fambolem-barytsika ireo sy ireo tatsareo tena tsy ilaitsika zany manafatra vary zany na manarina fa maninona raha ny tsy karakarain'le mpitondra le izy efa ka tsy lara-pahamena aminy le izy tsy lara-pahamena aminy mitrosa vola mitrosa vola amin'ny fitondrana frantsay anaovana teriferika vola trosaina ka reny ge tsy mahavoka bary reny tsy mahavoka bary reny fa tsy dirantsika lalina be re zavatra reny fa io mo tsarain'ny tantareto daholo ndredraketra fa ny afotsy aty am'le resaka fambolena sy fompiana no tsy voakarakara de zay mahatonga ny vidim-bary io tsy voafeto ary io am'izao kerefa ho avy ato zao misy matoka fa mbola hiakatra ambony be vidim-bary io namana rina ary zavatra anankiray ohatrany hoe tena nampalahelo koa teto amin'ny firenena zany de tena hoe nandritra n'izay fotoana nisy Covid zay nisy ny atao hoe nivalana aretin'ny teto amintsika teto de nisy ireo atao hoe karazana hoe tosika fameny sy le vatsitsinjo zay namen'ny fanjakana de zatra nomenan'ireny le olona
de tsy nalala ny tady volatsony fa hoe mahazo foantsika mahazo foantsika mahazo foantsika am'izao fotoana zao nefa tsisy tsony le zavatra hozaraina asa ny fifidianana tsy fantatra de eo le olona vao mikorobaka tsisy hoanina ato fandeha ho azy zay le mahatonga niteraka le tsy fandripalemana avy eo zany ndraidraetra zany tena mampalahelo le fomba fitantanana le firenena mihitsiny no tsy mandeha araky le filan'le vahoaka sy manaraka ny toetrandro amy mamalagasy atsika satria very tanteraka le masotoavy no eto amitsika de zany ndraidraketra zany eritreretiny hoe fomba tany avany ivelany ihany no ampidirinao eto zay tena anisan'ny tena mampalahelo fa tsy mandaitra am'le vahoaka malagasy fa zavatra misy am'izao fotoana zao de tsisy tsonza fanajana ray aman-dreny zanaka zany tsisy tsonza fifanajana zany matetika zany hoe eny an-dalana sy anao zafady zany fa tena mamono olona zany moa de fa io moa hoe anovany olona foana fa hoe mamono olo zany atsika tena mbola mamono vorona sy akoho mbola hoe mbola tazominy elany tsaony tongony asoro volo amy tenda fanetitsika tata vita zany ndraidraketra zany zany mila fifampiresahany ilaina ny fifampiresahana eo anivo zao tsy fetezana intsony zao eo anivo zao atao hoe tsika hoe firenena fa tena tafalatsaka zao de vozina foana moa namanarina hoe le fiomanatsika ny fifidianana de alohatsika roso am'izay concertation nationale zay eny ary mamaraparana isika député jerirandremena zay tsy ivona ihany moa zany fa solomavahoaka Madagasikara voafidy tamin'ny alaran'ny tim atao amin'ny districtny Faradrano etsika mandravona azy ary nresantsika teo resaka politika resaka tontolo ambanivohatra resaka tsy fandripahalemana sy ny sisa inona no tianao mbola mafisana ary atao mpamaranana raha misy zahatra tsy voateny de fa fotoana zao ntahoary ia ny anetanana fotsiny angamba de hoe eo am'resaka lisy mpifidianany foana nasina fanazavana kely ary mba hazava amin'ny vahoaka malagasy sy ny mpikambana anatin'ny atokotiko Madagasikara hoe isika tsy miala ao anatin'le misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana fa kosa tsika tsy raitsokombakomba amin'ny fandrafetana le lisy mpifidianana mazava tsara mihitsy zavatra zay fa itsika kory tsy hoe afa ny tan'ny président de afa ny fanambarana nataon'ny SG de zao re député jery miteny fa tokony oatra zao fa tena zay mihitsy lizy hoe alohatsika irotsaka sy soratra anarana anatin'ny lisy mpifidianana fa ny firaisantsika tsokombakomba amin'ny fandrafetana an'io no tsy ataotsika de ilaitsika zany zay fanaraha maso zay na ity velany ary tsika mahita zavatra tsy mety de zay ny tsy maintsy hitondrantsika fanakanana hitondrantsika tatitra mba hahafahatsika mifampizara hahafahatsika mamoaka anazy aty amin'ny aina manjera oatra zao mba ho fantatry olon'ireo fantatritsika koa zavatra tsy mety amin'ny zavatra ataon'ireo amin'ny resaka fandrefetana an'izay lisy mpifidianana zay ka eto zany de tena manentana anareo sy ny teny anareo mihitsy tompona andraikitra voalohany amin'ny fandrafetana lisy mpifidianana io mba ataovy mangarahara re olona io nge misy farany foany hoe avadibady anao mikimaky andraketraketra amin'io fa misy farany dolo zavatra retraketra fa de hoaho moa zany zavatra any amin'ny fotoana mampety azy namanarina hoe ho fantatra dolo zavatra tsy mety atao retraketra na ihany ko mandeha araka ny tokony izy zavatra atao retraketra de anjaran'ny vahoaka malagasy no mitsara ny zavatra zay mety mitranga amin'ny fotoana ny fifidianana de zay ngamba no atao hoe fanetanana kely avaty amiko ny fotoana koa manapetra manao sahady zay atao hoe kokoa sy mandrapiresaka mandrapitafa ho an'ny vahoaka malagasy zay nanjo izao miara-manondro zay fa de mametraka ny mandra-piona mandrapiresaka tompoko eny ary izorantsika ny député jery randremolaina voavita tamin'ny alalan'ny dima atao amin'ny districtny Avaradrano nitondran'izay fanazavana sy famakafakana aloha efitra izay ny le tenentsika foana hoe raha ny fiainam-pirenena tsy mitombona mihitsy zany hoe zarero nanao an'ity na hoe zao ny araky ny eritreritro nanaovana an'ity fa ny anareo tsy maintsy ilaina le faiza miaino tsy maintsy ilaina ny antsoina hoe capacité de écoute le fomba filaza azy mba mifampiaino de mba hoe mifandinika ao anatin'le izy fa tsy hoe rehefa nahazo hoe eo amin'ny nivon'ny fitantanana ianao na hoe amin'ny fitondrana amin'ny firenena ianao de hoe tsisy izy daholo zay any ananina any fa izay zao no eto zay anaovanay azy nefa le izy fahefana anampindramina fandalovana daholo samy andalo daholo zany betsaka zay efa hoe fitondrana ny fandimby teto Madagasikara zay fa re hoe le tsy zavatra mbola tsisy tao anatin'ny 90 taona no misy tena marina tokoa zany satria lasa
zao le resaka miady atrano ao anatin'izay a fitondrana zay moa zany averintsika foana satria mitranga tamin'ny faran'ny herinandro teo ahoana ny eritreretana hoe andehanan'ny raharaha araka ny tokony ho izy nety amin'ny sehatra maro ny mpanohatra ny mpitondra fivavahana miteny foana efa miteny azy hoe efa firy volana zay efa toka tao amatona mihitsy hoe tsy tafavoaka io finareo ary miady etrano tsy tafavoaka io a fa mbo manana zany mba hoe fanetretena kely na hoe fanetretena beraka ny teneny ny député Jerry teo hoe miroso ao anatin'ilay fampitiniany rehetrarehetra tsy misy akanavaka ary zay moa efa nyteny teto fa zay ne mahafantatra tena moa mpanao gazety serasera amin'ny karazan'olona maro ary zay koaloha ny tombony amin'ny aminay zany a mpanao gazety satria miserasera aminay daholo hatrany amin'ny 4 mi ka hatrany amin'ny faratapony any hatrany amin'ny faratapony any de ny eo anelanelany eo zany misy karazan'olona betibe de miserasera amin'ny mpanao gazety fa zay a samy teny eto fa ny ao anatin'ny fianakaviambeny ny fitondrana ao dia zay hoa tsy miteny hoe betsaka natontonona kely fa misy any resy lahatra amin'ny hoe tsy tafavoaka ntsony ty raha tsy miditra amin'ilay fampitiniana sy fampiresana ao anaty fitondranao misy ny hoe resy lahatra amin'io fa tsy miteny izy ajaina aloha ny safidiny am'izay le hoe tsy fitenena an'izay aloha satria anazy zay fa resy lahatra io zany tsy hoe resy lahatra hoe nahenony mpitondra naheno an'zao fa lay feon'ny feritreretana manosika avy ao anaty ino no mahatonga le olona ny tena tonga saina hoe nato anatin'ny fitondrana ary mahatsapa hoe tena tsy tafavoaka izy zany tena tsy tafavoaka izy ty fa leo a miditra amin'ny fampiresahana ary zay no mahamalagasy atsika zay mahamalagasy ny amin'ny malagasy fa ny ambadimbadika any mantsy misy ny voe ka inona no resahany eo zany ve tsy efa natao zany ve tsy efa tsy oatra ny tamin'ny taloha ihany ve zany inona ndray inona no atenaina eo sinsisa ahoanany hoe inona no atenaina ahoana ianao tsy maintsy mijery vahaolana ho an'ny firenena ka andeha raha ataontsika hoe io ary fa atao raha fifidianana am'izao endriny zao logiciel lefa kian'ny olona mbola ho atao eo de de ataovy amin'io ary zay anefa le tena manahirana zay anefa le ataontsika hoe zavatra tena ataontsika hoe tsy mety ho an'le taranaka ao arina efa fantatrao zao io mantsy ny taranaka ao arina ny taranaka tsy hoe ao arina moa zany fa ny taranaka ho avy no hitsara de ho avy am'izay le akizy any orina ho avy ilaza hoe efa fantatra ro zao fa tsy mety efa fantatra ro zao nareo ray aman-dreny zany hoe tsika ray aman-dreny zany no teneniny efa fantatra ro zao fa efa misy zavatra tsy mety etsy naninona ny tsy nandray fepetra mijerena ny vahaolana mba tsy isin'le hoe médecin après la mort zay le manahira an'izay ka ity zany zao efa arosy hoe io a tiany raha-pirenena miseho am'izao fotoa zao mila miresaka fa tsy tafavoakanareo mpitondra irery intsony io efa ringara-tsirahonana no miteny hoe izy tiany tsy ohatra ny fanambadiana ka hoe mandrak'izay doria menina ny fiarahany eto hoe rehefa tsy mitovy ny hevitra de baibay anao samy mandeha amin'ny lalany ray tany aloha no nitovy fa hoe atoko ao anatin'ny fitondrana no miteny hoe tsisy bonne gouvernance eto inona tsony zany inona indray zany no lazainzy eo amin'n'ivony fitondrana io manao velomany député Jerry manao kopakopaka izy de mampamangeny avaradrano any inary tompo lasy tompo vavy mampisaitsaina ny zavatra misy atao amin'ny firenena ary sy lisy tsy hoe mampisaitsaina fotsiny fa manosika amin'ny maha-olo-pirenena zany hoe teny hoe inona no njara biriky hoetiko ho an'ity firenena ity zay zany le fanontaniana avavana de manoloana ny zava-misy anefa de fa hoe alao fampiresaka ao anatin'le izy fa io moa samy mana nyfandraisany azy dia ho hitantsika eo zany ny toy an'ny raharaha miaraba namana faniry raha zafy manantany tonga eto amin'ny fandarana dia omenanao no sehatra
namoy namana mpanao gazetitsika namana faly fa nandalo tao amin'ny observateur fantatrao tsara dia ndawary eny ary de makasiraka indrindra rina zay nitondra ny fandarinatsika tamin'ny maraina teo de misaotra ny solomamoaka zay rirandrembolaina ihany ko zay vona vita ny didy sy fampiresahana ary ifampitambaovao sady fandalinana zay netiny tamintsika teo miaraba ny namana technicien zay miasa mafy ao ambadiky ny sary sy ny feo sy ireo namana zay mapita ihany koa ity fandaratsika ity etona rina dia miaraba aloha manao kopakopatanana andro zareo any bongolava zany hoe tsy romandeha de fenerivo be fa rehefa miresaka bongolava tsika dia mifankahila io zany tsy mifanalavitra hitasy zany hoe mahazo ny soavinandrina miarina rivo arivo mamo amin'iny lalam-pinena voalohany iny avokoa no misy izany dia arabaina ry zareo satria nandritry ny andro vitsivitsy dia tsy naheno ny MBS ny namana any bongolava any zany de misy ilankelo ia ty tasy fa misy mahazo ianko amin'ny lalana mahazo any amin'ny totsika hoe belbaka mahazo any Ambatomainty iny rehefa tsara tosika tsara le fitaovana de mahazo reny namana reny ka anaovana kopakopatanana satria de manaraka tsara ny MBS nareo sy mifandarina miara-manonja voaray ny afatra voaray ihany koa ny antsoantarby samy hafa ny hoe misy olana ara teknika samy hafa de mbola nanao an'izay nandamina an'izay ny teknisiana atsika de fa mahazo zany takan'izany ihany koa Morondava anaovana kopakopatanana satria dia mare atsika ny namana Morondava sy ireo namana marobe tsy adino itsika ny sava mandray ny ao Sambava de ny ato Ambanja zany de kopakopatanana ho an'ny Roland any Sambava sy Lenda William aty Ambanja zay mapita izany fandaratsika izany ny ry any Ambatondrazaka ry mamosirika io ry Antsirabe ry Bakisany Fianaratsoa ry iza ry Zozo any Tomasina any maro be ny akama rehetrarehetra de arabainy mino fa tsy bedanareo raha ohatra ka tsy voatanisako namana sasany any Antsohihy ny any Toliara Majangy samy tsy adino anatin'izany maro be de manitsy zay tsy voategniko eny andalana eny tsika fa tsisy azo adino akoriny ny akoatran'izay ihany koa dia misaotra antsika satria raha nanipy ny laharany antso antarby mba ahafahantsika mifandray satria efa ela isika nangataka ny amin'ny hoe inona ny fomba ahafahanay mifanerasera aminareo dia naka fanapaha-kevitra ny amin'ny hoe hitondra laharan-tarby izahay mba omena atsika ahafahantsika mapita ny vaovao ahafahantsika ihany koa miresaka ny zava-misy any misy antsika indrindra ny fandehany ty resaka lisy-pifidianana ty akoatran'ny amafy ny fiainana moa zany efa amin'ny akabeany indrindra de efa mandeha miparitaka de misy ihany koa zany no mapita ny vaovao maro samihafa ka ilay laharan-tarby zany ety ampanombohana ny fandaratsika dia ny aotra 430 270 700 efapolo na hoe 034 12 902 40 averiko 034 12 902 40 zany io no laharan-tarby afahantsika mifandray de amaky afatra eo rehefa aveo satria marobe rina le afatra zay voaray atsika de vakiko le izy ka ao anaty le fotoana anaovantsika fandarina aloha raha mba mety amintsika de tsy elingelentsika aloha am'le antso antarby satria tsy afaka mandray an'iny zay sy namana rina fa etona aloha zany de tsiko ihany koa no miresaka ny amin'ny hoe tsy afaka manaraka mifandarana amin'ny alalan'ny tambajotra sosialy isika ny Facebook sy ny YouTube zany satria manana olana ara-teknika de mbola mamahana azy faly eo ambadika ao sy lalaina ny ekipa rehetra mahafinaritra daholo taraka am'ireo hiavitra ihany koa manao renfort manampy an'izy ireo ao ambadika eo de anaovantsika kopakopatanana sady fisaorana lehibe satria ireo namandreo de tena anisany manome ny fahaiza mihitsy amin'ny fikarakarana itony fandarana itony sy fanomezana izay fahafapo atsika mpanaraka zany eny ary reny vaovao ratsy tokoa ny tamin'ny fanandrinandro satria dia maty moa zany raha falim-panatsoa zany zay fantatry ny rehetra amin'ny faly rekoro
namana mpanao gazety ny ara-dalana amintsika nandritra ny taona maro mihitsiny tao anatin'izany tontolo ny asa fanaovan-gazety zany ifaly manoa ny anarany ifaly io efa nianatra tany ampitan-dranomasina teo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety tany Alemaina tany efa anisany ihany koa tao amin'ny gazety Tribune fa mitena nahafantarany rehetra azy izy tao amin'ny record aloha zany naharitra faly tao amin'ny record ary nitondra vaovao ny tantana fandaharana ihany koa izy tao amin'ny record télévision sy radio zany de taty aoriana moa nivezivezy tamina gazety maro anisany resahanao teo moa zany hoe observateur fa efa nandeha ihany koa izy tamina gazety zay afarany teo moa zany de teo amin'ny Les Nouvelles ifaly moa dia fantatry ny rehetra amin'ny fahaizany manoratra fantatry ny rehetra ihany koa fahaizany kirakira amin'izay vaovao zay ny mpanao gazety tanora taty aoriana no mety hoe tsy nafantatra ny faly angambana satria koa faly efa tsy de nanotera firy zany fa ho an'ny mpanao gazety tranainy hoetratsika zany zay lomano tao anatin'izany asa zany ririna rabe mananjary zao ohatra resahako amintsika mba anisan'ny azoko resahany zany ataoko hoe taty aoriana ny RFV taty aoriana satria ny RFV zany no radio privé voalohany nisy teto Madagasikara teto Antananarivo tao aorianany tolona de nanomboka nisy karazana radio maro de efa nisehatra tao aminatiny zany tontolony asa izany ririna rabe mananjara de anisan'izany ohatra tsy manina miresaka an'izany radio Antsivana nalovany rina zany ny radio Mata nalaly teto amin'ny MBS rina ary efa anisan'ny andraikitra na serasera maro be tamin'ireo androm-panjakana izany sy ireo départementa na resaka hoe commune moa zany ary nanao consultant na communication ihany koa nandritra navanim-potoana maro zany ka ho anay mpanao gazety zay ny ara-dalana zany satria ny tena koa tao anatin'izany ampolo taonany maro efisaina ty amin'ny 20 aty zany raha ohatra ka zay no izy mihoatra mihitsy aza dia nafantatra tsara mifaly ny tiatsika resahana anatin'izay de hoe isorana ny zava-bitany ary ny fanomezana an'izay hoe fankahirezana ho an'ny fianakaviany faly zay de mandream-piadanana faly de tsaroana foana ny zavatra natao sy ny rana nandritra ny vanim-potoana maro lalovana teto amin'ny firenena sy ny rana atao anatin'ity asa masiny ny asa fanaovan-gazety ity de mino isika fa ireo solofo dembin'ny aly mpandimby azy dia isehatra anatin'izany tontolon'ny asa fanaovan-gazety izany ho anay manko ty asa fanaovan-gazety ty tena ao anaty raty asa fanaovan-gazety ary tena hoe mandra-pahafaty dia mpanao gazety na hoe tsy misy aza ny station sy ny organe iasana na tsy mahazo ny karatsy ny ho lavitry ny mpanao gazety zay ilaina daholo aloha mahazo an'izany na tiana na tsy tiana fa efa ao anaty raly izy dia tsy ho afaka mihitsy ny tsy ho mpanao gazety eny anivon'ny fiarahamonina rehetrarehetra ary zay toe-tsaina mpanao gazety zay fiainana mpanao gazety zay déontologie ny ainana atao anatin'ny tontolon'ny asa sy ny etika zay de nientina foana teo anivon'ny fiarahamonina ary namolavolana ho toy zao anisan'izany zay fanatrika amintsika zao de miverina ny amin'ny fianakaviany faly zany ny amin'ny hoe mitondra ny teny fampionona na fianakaviany indrindra ihany koa ny fianakaviam-ben'ny mpanao gazety sy ny Les Nouvelles zay niasan'ny faly faranteo zany amin'iny rina ataontsika hoe zavatra tsy maintsy ny lalovana daholo izany rehetrarehetra izany fa raha ho an'ny faran'ny herinandro moa zany mino fa nitovizantsika tamin'ny mpanaraka daholo ty rina satria dia betsaka ny vaovao zay voaraintsika ny faran'ny herinandro zoma tsika ny saraka teto de rehefa nisaraka teto tsika zoma de sika samy miandriandry ndray de rehefa niandriandry ndray tsika de mivadika hatramin'ny saina tany atsinanana tany fahamoana an'ireo namana zany zay isehatra eo anatin'izany hoe administration pénitentiaire zany dia ao anatin'ny tontolon'ny fiandrasana ny fonja sy manodidina zany ny fonja de mivadika ny saina alevantsika eo ny sary rehefa avy eo manahirana ho izy ty de na endray tsika ny aminy hoe nampanatsona tena nevony be anko ny raha matosy olombavamboaka fa tsy mipotra
de efa vota farany herinary daholo zany rina ny amin'ny fananinina ny tsy mipotra efa nidoboka anie le chauffeur zany hoe lay mpamily nylay fiarakodia zay nomena n'le autorisation de transport lay nitondra n'le azo ny ala avy tandilamena de nandalo teo inona moa le tanàna misy any député Rabekijana ty le tety Amparafara-Vola zany de teo manko nitratra ny zandary le sprinter zany de rehefa nangatahana ny antota taratasy de le autorisation de transport avy any am'le solombavomboka zay manandraikitra nevony anteny meram-pirenena no hita tena toerany de izy any ny autorisé amin'ny tenany ao anatiny le antota taratasy iny moa zany efa nanovan'ny panina zany rappel à l'ordre ho an'ny solombavomboka hoe aoka tsy le fomba fetsika aoka le fanapara-pahefany aoka tsy tsabaka ny asa tsy andraikitsika zany hoe solombavomboka mpanao lalàna tsy voatery ho hanantanteraka zany ao anatin' zany asa lasa fisandohana andraikitra le izy de misaotra mifalitsika satria mampatsiah ao anatin'le vaovao de io le izy gazety mpiseho isan'andro eto Andrenivohitra ny namoaka azy tamin'ny sabotsy 2 volana oktobra no nivoanty de mazava be mihitsy ny ao l'Antorakotomanga convoqué par le Bianco la députée ozy ne se présente pas zany hoe raha matoa l'Antorakotomanga de anapanatsony teo anivony Bianco fa tsy nipotra na tsy tonga raha matoa solombavomboka resantsika momba niny rehefa aveo fa efa nyresahandrina eo anko ny faneho-kevitra Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana Front National ny antoko avy tany Vangaindrano tany izy de tany izy naneo an'izay hevon'izay fa mbola anankiray na le fanirina teo fa mibala rehetra moa zany mbola mandeha daholo anie de rina mitondra ray za mitondra ray ao anatin'le vidéo faneho-kevitra netiny rina teo mbola bala an'le hoe ok zay ty trafika ty de volamena ny resahany teo ary tenetry ny tena mitotany tena leo tanteraka mihitsy le Front National ny avy ary raha misy tokosa aloha nafantarany an'ny antoko avy de le resaka hoe bonne gouvernance état de droit tsy misy tsony zany ozy izy zay aloha ho an'ny mpanao politika rehetra nahafantatra n'le antoko avy de nametraka tsara ny amin'ny hoe bonne gouvernance état de droit de raha mitabataba izy zany am'izao fotoana zao hoe aiza le bonne gouvernance état de droit de iny zao vao nalefatsika iny état de droit ve iny solombavomboka iny manao an'ireny fanaparam-pahefany reny de resahantsika teo ny aminy hoe fanondranana volamena etsero mbola resahantsika eo indray rehefa aveo satria mbola nitoy ihany le faneho-kevitra moa zany de andefa vidéo eo indray zay sirina miaraka amin'ny faly rehefa aveo akoatrin'izay inona moa zany fa de betsaka ihany ko vaovao farana inandro fa isaorana ihany ireo namana maro samihafa zay mijoro ary mahatsapa fijoroana am'izao fotoana zao ny aminy hoe zava-dehibe zany fahafahana zany liberté zava-dehibe ny fahafahana amin'ny teny ny aminy hoe misy zavatra tsara dalàna amin'ny resaka vidim-piainana resaka sosialy fijaliana vaoka malagasy am'izao fotoana zao dia ny porofony ny vady Mahelanto Manandafy sy ireo mpiaradia aminy ny fidinana an-dalambe zany tamin'ny faran'ny herinandro teo tsika tsy mahay adevitra ny aminy hoe nahazo olona sa tsy nahazo olona fa ny zava-dehibe de hoe misy fahasahina rehefa misy ny fahavononana hiatrika ny fanarenana an'le firenena zany de nidina izy ireo tamin'ny faran'ny herinandro teo misy toerana teto Antananarivo notarian'ny Dorisy zay vadiny Mahelanto Manandafy zany nandeha nidina zay nampiseho am'izay tsy fakatoavana aloha voalohany indrindra ny zavatra zay manjo amin'ny Mahelanto na tiana na sy tiana adevitra tsy azo elany zany sy ireo namana marobe zay any amponja am'izao fotoana zao azo tsika tanysaina ao anatin'izany namana Stanley sy ny sisa fa tahakan'izany ihany ko ny hoe misy zavatra marobe tsy ara-drariny tsy ara-dalàna eto amin'ny firenena eto ary anisan'ny tokony hijoroan'ny olom-pirenena de nandehanan'izy ireo zay fidinana zay tany Toliary namaly an'izay tany Fianarantsoa ihany ko de anisany nanao an'izany fihetsehana samihafa izany de hoy isika hoe arabaina ny hitondrantsika ny arahaba de ny amin'ny fahasahina miatrika ny zava-misy eto amin'ny firenena misy fomba fitenena an'izay ny hoe ny fijoroana de tsy miandry isa hoe la valeur ozy izy n'attend pas le nombre de personnes tsy miandry isy io rehefa voniny ianao hiatrika ny zava-misy rehetrarehetra zany ka nafiry fa iny rehefa avy eo aza donoitsika ny élément no miteraka ensemble any amin'ny matematika ny anarantsika amin'izany
ray roa telo efatra dimy enina folo lasa roapolo lasa dimapolo lasa zato lasa arivo lasa amanaly la manetsiny amatapitrisany iny rehefa avy eo ary tonga any amin'ny lavitrisa zany ka miainga ohatran'izay le fandehan'le tolona mba tsy hotsatsony ny olona foana ny aminy hoe de aizinareo zay maro anisa aizinareo zay samyjoro sy ny sisy eo fa reny a dia miteraky reny am'ilay fahatongavatsaina ny tsirairay de etotsika zany de miteny ny aminy hoe ho atsika raha mahatsiarotsika fa tsy mety zao zava-misy aina firenena zao raha mahatsiarotsika fa marary le firenena raha mahatsiarotsika fa tena misy zavatra zay tena tsy izy tsony ary tsy mandeha mihoatra ny tokony izy ary tena latsaka katerena le firenena ary tena tafajabaka ao anatin'izay hoe fandikan-dalàna na hoe tena tsy fakatoavana n'le état de droit na hoe tany tandalàna sy le hoe tsy fisiny zany bonne gouvernance zany fa mauvaise gouvernance ny misy eto ka raha mba misy miantso re tompoko na avy amin'izy izy na avy amin'izy ka misy foto-kevitra hijorovana hiarovana nyty tandrazany ty de mba harao enoy tongava am'ireny antso samy hafa ireny aza metrahana ny aminy hoe ka avy amin'ny antoko zao io na raha ihany na miantso na mety ny aminy hoe tsy nitovy hevitra aminay fa ho an'ny contexte iaina firenena am'izao fotoana zao tena kritika tena zava-doza tena manahirana de zay zany ny aminy hoe miova foana mivampitoana arakaraka ny tranga misy de izy amitsika ny eritreritra hoe ohatran'ireny ny langaziny antoko avy am'izao fotoana zao iza ny eritreritra an'izany mety tsy nieritreritra an'izany rehetra de mirepreniava ny gazety rehetrarehetra le izy Rina Rabe Mananjara zany hoe ny raisiny ny sotomy ny gazety rehetra le izy ary nyresahany eny manjery sy eny an-tambajotra sosialy satria ho isika sady tsy vitany eo anatin'ny armada fa ao anatin'lay vovonana manohana ny fitondram-panjakana na ny filoham-pirenena na ao anatin'le mouvance présidentielle lay avy ankehitriny ny aintsika ny teny teo ny tanisany tsy fandehan-drara hatram'izay rina de ny MMM tarihan'ny filoha Ihajo Andrenena Alvelo ary voaingantsika ny nandefa fanio-kevitra nataon'ny filoha nasionaly ny MMM Andriamatoa Ihajo Andrenena Alvelo hoe rehefa tena misy ny zavatra tsy maintsy hikaroana vahaolana dia zava-dehibe no mifampiresaka zava-dehibe ny ahafahana mifanantona indrindrandrindra ahafahana mikaroka vahaolana ho amin'ny firenena anisan'izany hoy izy ny raharaham-pifidianana rolaratsiraka koa fa ny teny fa za mbola iresaka am'le ao anatin'le vovonana miaradia am'le filoham-pirenena zany manana ny tanjany ara-politika na tiana na sy tiana le MMM am'teny zay fa ino le antoko avy nefa raha mifahafantarantsika azy Rina tamin'ny volana aogositra angamby izay raha sy diso no nanendrena andretim-piambina vaovao anatin'ny gouvernement reto de manana olona ao zareo de manana olona ao zareo ary ny filoha nasionaly le antoko avy inga no ny teny hoe manana anakiroa zay de iza moa le anakiroa le ministry ny transport fitaterana zany sy ny ministry ny arenan-kibo ny tany ary raha mifahafantarantsika azy koa ny eo anivon'ny présidence manana olona ihany koa le antoko avy manana izy ary olona ngezabe mitazona andraikitra ao anatin'izany fa maninona miteny eo anatin'izao hoe misy le trafika zay tsy sahandrehetra teneniny zany amin'ny olona ao anatin'ny fanjakana filoha nasionaly ny avina ary filoha nasionaly ny avino miteny fa tsy hoe mpikambana tsotra misy an'le fandarina tsy hotompotrano iny ohatrany tsy de tena miresaka matetika am'izany lafin-javatra zany hoe misy am'le fioara-pefy ohatran'izany ao anatina trafika fa le filoha nasionaly ny avy zay manana olona ao anatin'le fanjakana no miteny am'izao fotoana zao manamarina le zavatra resahany rehetra ny aminy hoe ny fanjakana mihitsy no tsy mandeha am'zeloniny bokotra akanjo monja jaune io hoe rehefa tsy mety ny any ambony de mivaralila mandrapatonga ny aty ambany rehefa manao lobaka ianao ka maninona ary le ministra aviny tsy alany zareo anatin'ny fitondrana azy zay zany anisan'ny adevitra zay anisan'ny adevitra io manko de zao hoe matetika misy fomba fitenin'ny malagasy hoe domiko tapany andoherana fa matetika ihany koa ny aminy hoe fa izy any moa ny teny an'le izy rehefa manomboka mikisaka ary zay nge fomba fanaovana politika eran-tany mahita an'izay fa ny eto Madagasikara aloha ny tena mivandravandra rehefa mitady ho rendrika ny sambo de ao ny efa manambomboatra entana tsikelikely Rina elao tsisy miara-maty am' to fomba fiteny zany arak'le zay ahoana de mbola misy mifikitra ihany mijanona mahita an'le fanjariny le fanjakana hoe tena mety ny ataon'le fitondram-panjakana
de varinytsika mieritreritra an'zany a fa heureusement aloha zany sofa le atao anatin'le fanjakana ihany no manaitra rano i tsy mety e bonne gouvernance ny apetraka fa tsy mahita an'zany zay nefa le fanjakana tsy sasatry mahita amin'ny karazana mpanohana sy le hoe cabinet any ivelany sinsisa hoe azo ampiasam-bola tsara eto Madagasikara tena faniriny rehetra ny amatsy vola eto Madagasikara ary hitondra famatsim-bola eto Madagasikara invest in Madagasikara ozy izy zalazay iny tsisy dikany ny fivoriany tsy hitatsika moa zany hoe inona moa zany ny tena gain inona moa zany ny gainen'ny fanjakana malagasy tamin'ny fivoriany iny anateo amin'ny setra isam-pirenena tsika riny mba nieny ihany tany amin'ny RFI France 24 BBC News mba nieny ihany koa tsika tany amin'ny CNN mba mieny ihany koa tsika mba mijery ohatrany tsisy nanao tatitra raha-baovao teo amin'ny setra isam-pirenena le vaovao indrindra hoe invité de marque le filoham-pirenena tany resantsika izay rehefa aveo de verenatsika le adevitra ny amin'ny hoe maninona no miteny hoe tsy misy le fanjakana tsara tatana député Brunel ane tany Kongo efa nalefantsika teto no ronapeo efa nyteny amin'ny hoe raha misy tena fanjakana tena iarany tena kolokolo be loatra de ty fanjakana ty fa tsy miteny le PM mais quand même aussi c'est trop be loatra le kolikoly am'izao fanjakana zao nefa io resaka kolokolo no nanonganana ny rajonary mampianina teo nanenjehana ny rajonary mampianina teo ary samy mitondra n'lay karazana inona rina le eto amin'ny pancarte sa inona le hoe stop corruption sinsisa nefa raha misy fanjakana feny kolokolo ty fanjakana ty efa nyteny an'izany député Brunel isa moa le député Brunel voafidy tamin'ny alalan'ny RD solombavam-bahoaka ny Kongo de miteny ihany koa zany am'izao fotoana zao tahorinina Andriamatoa Ajo Andry Nainarivelo Andriamatoa Norbert Ratsirahonana de ho alefa mifaly eo amintsika am'izay ity fanehoan-kevitra nga Ratsirahonana ity fanehoan-kevitra mampisaina ary izy ty zany raha ohatra ka anaovana dissertation zany izy ty anaovana ina moa zany rina le tsikeros fakafakao any amin'ny klasy famaranana terminal hoy mpandinika iray hoe mpandinika sy mpanao politika iray fakafakao sy tsikerao tena mahavita ny tena azo bataina ho an'izany mihitsy ty zavatra nanamboaran'ny Andriamatoa Norbert Ratsirahonana ty fa aleo aloha enotsika tsara mihitsy le adinimatra coefficient firme izay 4 andahoara de ndrasa aloha enotsika tsara le fanehoan-kevitsy Andriamatoa Norbert Ratsirahonana zany de veriny indray tsika rehefa aveo ndahoara fa misy fotoana ny lany avita amin'ny fianiaraka tamin'ny fitondrana miantony tsotra matoa miaraka an'iny atoko anankiroa tsy hoe fanambadiana mandramata io alliance io tsy raha miasa ny tedavina amin'io misy foto-kevitra ny iverina foana hoe manazava an'izany rehefa miaraka hoe zao ny foto-kevitra tokony atao nefa ndefa tena mandeha ny raha sy akatoavon'ilay eo amin'ny tena fitondranany foto-kevitra de voateny miataka zay hoe raha izany de anao zay miataka rehefa mba miaraka de miaraka mifanaja satsy tena no nanaran'olona eto fandrabe misy zavatra manahirana anao motsy hoe tena tsy azo leferina tsony de voateny no miataka nefa rano fa raha tsy zany tena miala-pototra am'zareo nefa rano rehefa miataka zay mialatsiny zany zavanisy rehefa zay miala amin'ny fitondrana mialatsiny amin'ny teny an'ity miongana amin'ny fitondrana zay le izy veritsika kely ohatran'izao zany fomba nitenena ny azy teo ny amin'ny hoe tsy fianakaviana io akory izy amin'ny politika zany ka miaraka mandramaty fa alliance io foto-kevitra ny erahana ka rehefa miaraka de miaraka de am'izay hoe misy foto-kevitra erahana zay mba misy zavatra erahana mazava tsara le izy fa rehefa tsy mifanaraka anatin'izay foto-kevitra zay ozy izy Ratsirahonana teo de voatery miataka zahay fa za tsy te hanonona anarana olona fa misy manahirana zany hoe
hita aloha zany de ametrahantsika baraim-panontaniana ny am'le misy olona manelingely laniny avy ve zany eo anaty fotsakana na hoe misy olona hitan'ny avy zany fa tena manao mafana sy mangatsika ao anatin'le fanjakana ary manahirana be ny zavatra ataony de tafiditra am'le voatsikera mpanohatra ve sy laitsikera'ny adevitra rehetrarehetra ny amina hoe tena lasa fihezon'olona vitsivitsy ray na roa le raharaha eto Madagasikara de tafiditra ao anatin'izany ve le olona eritreretiny ny antoko avy satria ity tenin'Andriamanitra Olombelona Ratsirahonina ity ny aminy hoe za tsy te hanonona anaran'olona rina de mitikekely atsika ihany ny amin'ny hoe fa iza tokoa moa de tsy maintsy lasa zany tsika mihaino an'le kabaratra amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany hoe izy ary ny tena tia nytenenina am'izany fa misy olona ao zany ao anaty fitondrana anaty fitondrana zany tsy aty amin'ny opposition zany atsika olona tsisa zany aty amintsika fa rehefa voatery miataka zay ozy izy ka iza miara-potika eo zay engeo any le izy ny olona mahalala amin'ny saina heritaona tsy efa rano mandahan'ny filohan'ny repoblika de efa manomboka manao grand écart ny olona le grand écart zany ary efa betsaka manao grand écart am'izao reny nge zao no miteny reny misy poako eo amin'ny fomba fanaovana politika de azo enona tsara fa misy manao grand écart koa any fa tsy hitatsika tsara le izy fa somary mbola hoe aty am'le asa 6e couteau ve na 4e couteau na 5e couteau le mpandidy io tiatsika teneny io fomba fiteny ara-politika daholo zany de manao grand écart izy mihitatra ny tongony de efa aty am'le heritaona zany ino moa zany na tiana na sy tiana miteny an'iny antoko avy fa mbola misy olona ny ao anaty fanjakana ny MMM matsisy ao anaty gouvernementa ny fantatsika fotsiny manana olom-boafidy izy ao amin'ny assemblée nationale sy ao amin'ny sénat manana olom-boafidy any amin'ny communal any amin'ny commune plutôt zafady indrindra tompoko sy mpanolotsaina communaly sy mpanolotsaina municipaly ny MMM efa nytena izy tsititra ao fa anatin'le gouvernementa zany zay ny tiako tenena mbola manao grand écart aloha miteny amin'iny izy de bon entendeur salut izy izy fomba fitenena zay asakasaky zay olona mandray azy io rina ahoana ozy izy mimpanendry ahoana ozy izy le olona nirahana nanoana de miverina any amin'Andriamanitra Olombelona Ratsirahonina le teny ny tany Tsoromandity ataovy mafy hoeniny any amin'ny lapa de any vangy andraniko izy ny teny mafy mba hoeniny any amin'ny lapa le izy zany fa zao ny tenenina zay tsy hiara-potika eo dikan'izay zany efa mandady any amin'ny fahampotehana le fanjakana zay mihitsy efa mandady any amin'ny fahampotehana le fanjakana de mbola mporofoniny amin'ny hoe fa rehefa zay no miala miolongana le fanjakana elanay de eo am'izay tsika tsy tianao commentaire momba an'iny fa eo am'izay zany ho any am'le any am-pianarana rehetrarehetra any na ho any am'le sekolim-panjakana io na any am'le tsy miankina io zany de ampidiro anatin'le adevitra fakafakana sy tsikaraina zany tony teneniny tony hoy ny mpanao politika iray zay efa avy nitatana firenena teto Madagasikara rehefa izay no miala ao anatin'ny fitondrana de miongana amin'ny fanjakana elanay fakafakao tsikerao de avy an'izay mpianatra zany eo mikofoka mafy daholo fa mety anivon'ny fiarahamonina akabe amin'ny fomba fanaovana politika riny antsarany rehetra mandinika an'izay ary tsy isika ty amin'ny mpanohatra mila mandinika an'izay satria tsika tsy mila mionganako ny amin'ny fanjakana mandinika an'izay oranory miala tsiny fa zay moa fomba vanivany eo amin'ny fomba fanaovana politika mihinao fa tsy tezitra am'izany président Ratsirahonina fa inona ary ty teneninao ty minao fa tsy sarotany am'izany ny antoko avy foatran'izay le izy fa ino ty miatefany amin'ny any am-pitondra ary manelingelina be zany manelingelina be zany fomba fanehoan-kevitra zany tena nefa le izy le réal politika ny resantsika am'izao tena zay mihitsiny tsy te hiaro fatika tsy te hiaro potika ny olona de miala de sory ary Roland Ela de asory ary le ministre ny Olivier Ndrainy ny eo amin'ny renakibon'ny tany renakibon'ny tany raha suite logika an'le teny Ratsirahonina zay zany ny zavatra misy am'izao fotoana zao fa zay moa zany ny amin'ny hoe izy rina hoe raha manana an'le tena hoe bonne foi raha ohatra hoe hita io fa tsy milamina de manome am'izay aloha da tiana na sy tiana fa zao antsarany rehetra koa mahita amin'ny fomba fanaovana politika hoe fa manino ny tiry malagasy ny ohatran'izao le situation misy eto Madagasikara
tsange fa mba nahitan'izany e miainga vao anatiny io de miverina am'izay mikitikitika baiboly raha va mifanjakana miady an-trano na tiana na tsy tiana satria efa mazava ny bokin'ny Estera ataoko ahoana ny hijery ny loza anjony fireneko zay tsy nanota tapina iny tsy mety iny tsy mety am'ty fa le ambata de avy kelikely le vidéo mbola miresaka aniny am le tsisy faratapo mifahendreny azafady indrindra faly raha possible de mba signale kely zay sirina fa misy zavatra tiatsika ho resahana mako am'izay le tenen'ny panina iny le izy présidenten'ny assemblée nationale zany fa tiatsika tenenina am'le zany de hoe maninona ny efa misitaka amin'io fitondrahana io maninona no manao teny mahery amin'io fitondrahana io ny mpiaradia aminy de mba anjara andretra mieritreritra nyrosy ara mbola enjana be ny teneniny zany mo rosy moa zany de masika itsika zany zao eto lasa mitatitra fotsiny le feo avoaka le olona ao anatin'le fitondrana zay nge ny tenenitsika voatapabolany zay tam'le etsiketsika kely nataon'le TGV tany Atsinanana sy tany Nalonjy hoe tsy makaiza hoary eo efa niteneniko an'izany tsika tamin'ny fandarana teto rina kopakopa tany ho avoaka ny Tomasina mahainao tsika tsara am'izao fotoan'izao tsy makaizy reny vahoaka kely mietsiketsika kely reny nampalarina karavana satria tsy teto député Rastany ny tantaran'izay hoe tany Tomasina izy iny tikitika ny rehetrarehetra de mbola misy adevitra ao anatin'le compte Facebook mandendehany staffna Cisco izao any Tomasina amina groupe amin'ny WhatsApp mivoaka le adevitra hoe inona ny zava-misy taorinan'iny fa nahitambatra eo azy reo hoe vice président na inona na inona gouverneur be ny tanàna firy na trano nalanjorofo Atsinanana sy ny sisa reo directeur régionaux samy hafa reo tsy makaiza fantatra ny limite le fitondrana ary io zavatra efa nataony izy menakavy io riny efa nataony ny sasany teo aloha fa tsy naomby satria inona ny zava-misy efa avoaka ny condition politique hoe rehefa reto ny réuni vita zay de efa mandeha any am'izay le izy miampy an'le hoe makamakany de tonga miampy an'le hoe pratika mandrovitsy de le fanerena sisa mandeha any amina karazana lisy mpifidianana eto mampiomana antsika ho avy eto iaraka amintsika eto ny namana anankiray rapitso zay nandalina ny tontolo ny fanisana mpifidy io any ny fokotany any de ho vahintsika izy mbola tsy teny hoe izy ale anaran'le namana fa ho avy eo izy rapitso fa efa mifampiresaka zay zany itondra zay ary itondra le zava-misy mazava ny teny député Jerry teo hatramina carte mobile ve nama mitsofoka anatin'izany raha zany etsy any Zorobe akoatry ny olona tsy fantatra hoe misy karazana olona mandehandeha mivezivezy na azotsika akonkoa ohatra teretsy-modrano miaraka amin'ny bout de papier ony olona tena mpikambanao anatin'ny antoko TGV de mandray listolona de mody ampanantenana hoe tosika fameno de manoratra anarana de alaina ny anaran'le olona feno sy lay karapanondro io olona maka anarana io am'izay fotoan'izay olona mpikambana amin'ny atoko mpivarovarotra eo an-tanàna tsy manao akanjo seny akory tsisy badja de avy eo lasa mandeha maka an'le anarana de mivorivory any amina toerana ny andora amin'ny foto sy ny sisany de atao inona daholo reny lista mivezivezy eraky Madagasikara zay fantatsika ao zao namana vamivava-teny na azotsika vaovao samy hafa zao koa mifanerena ataon'le sefisefy samy hafa any de zao mahazo any any fokotany satria reto olo reto tena mandrilika mihitsiny ohatran'le manao baolina io rina araka ny fitantarany mpitantara baolina zay ny ato amin'ny tanàna moa ny azika resana satria zokoperifera kotomaro ato le mandrilika mihitsy de ohatran'izay mihitsy zareo mandrilika satria tena fahavoazana lehibe ho an'ireo olo reto ny tsy tafaveriny antsony 2023 fahavoazana lehibe ho an'reto olo reto satria ny tena olana ho an' zareo hipoaka daholo ny grand dossier rehetrarehetra ary tsy vita ny hipoaka ny grand dossier fa hosahirana eo anatrehan'ny fandikan-dalàna sy ny fanaparam-pahefana rehetra natao de naonge hoenotsika le fanohikevitra nataony filohan'ny anteny miaram-pinena raha amandreny be zay tena lolo avintsika tapony loha présidente Christine Razanamahasoa fa misy manitikitsika ihany tao anatin'le faneho-kevitra de enotsika vetivety reny izy ty zany dia
fa nio-kevitra zay navokany mialohan'ny fivoriany anteny miaram-pirenena de hoenotsika vetivety le satria saika mino zany na nio hevitra izy mikasika an'le raharaha ny solomamboaka miboribory tamin'ny faharoa iny de hoenotsika kely de miverina indray tsika zany anatin'le adevitra mora ny mandoto fa reny ariary salamreny fa betsaka koa ny maloto fa misitrika any ambadika angamba fa aoka koa hitorabato azy ireo zay tsy nanoto misy sa ilaza anjely ve fa zay tsy mety areny nisy olombamboaka manko de olombo fidy no fidiny vahoakany izy ary araky ny voalazako anareo teo marina solombamboaka de tokony ho modely tokoa kanefa kosa anefa ho iaho tsy misy faratapony fahendrena eto amin'ny tany sy ny firenena fa zay tsy mety areny izy moa raha mahakasika ny solombamboaka dia ny anteny miaram-pirenena dia anisany mijery akaiky an'izay zavatra rehetra mahakasika ny solombamboaka na ny asany na ny tenany zany ka dia ao zahay no mivory ny bromaritra manao ny conférence ny filohan'ny vomiera rehetrarehetra dia tsy vitsy ny dinikasa aroso eo ambony latabatra ka andraisitra fanapakevitra ny sary teo moa zany ny indramina avy tamina fahita lavitra tsy miankina Real TV de isaorana azy ireo zany amin'ny fafana mba mampiasa izay sary izay inona ny tiatsika ho raisina tamin'ny fanehoan-kevitra iny ny tiatsika ho raisina amin'iny rina de ny amina hoe tsy misy faratampona fahendrena fa zay tsy mety arenina de manitikitsika atsika ihany zany ny amina hoe fa inona moa ny fomba hitantanana firenena ny fomba hitantanana firenena tompoko de verenatsika lavitra be mihitsy rena inona natao hoe sazo olon-dehibe teto amin'ny firenena ny nametraka an'izay hoy ny teny mpahendren'ny taolo zany eny voasoratra anatin'ny boky samihafa hoy ny olo-kendry hoy ny hafatry ny ombalabe maso hoy ny teny fahendrena miverimberina matetika zany hoe zava-dehibe le fahendrena tsy nanana fahaizana amin'ny fitondrana mpanjaka teto Madagasikara fa ny fahendrena no ny tantanana firenena ny fahendrena dia matahotra ny zanahary eo an-tampony loha zay le hoe zany loha asa magnina ny jerena fa Andriamanitra tapony loha efa nalala izy na tsy nitsofoka teto ara ny baiboly tamin'ny fotoanandro efa nalala izy na mbola tsy nisy ny fanjakana republikana raha mipetraka teto Madagasikara rina fa zao ny fiarahamonina teo amin'ny tontolony nisy azy no nandrafitra ny aminy hoe misy mpanjaka mitondra de ity mpanjaka ity arakaraky ny endriky ny fiandrianana hoe iza no afaka mitondra de io mpanjaka io no nomena an'izay fahafahana hitondra zay fa ny tadiavina voalohany amin'le mpanjaka de mifanana amin'ny fahendrena satria ny fahendrena no hitantanana an'ilay tanàna hitantanana an'ilay toerana hitantanana an'ilay foko de miainga avy amin'io zany miova zany ny toetra rehefa tratra n'ilay andraikitra lehibe na hoe nahazo an'le andraikitra lehibe de tsy lay toetra andavanandro zay tsy niserana zay tsy mbola nahazo an'ilay andraikitra no toetra rehefa mahazo an'ilay andraikitra fa miova iny lasa olo-dehibe ianao lasa ray aman-dreny ianao na zavatra resan'ny vavanao ny alian'ny tongotrao ny kitian'ny tananao ny jeren'ny masonao miova daholo lasa filamatra ianao satria avy amin'ny alalanao no ho tahafo n'ilay mpanaradianao ny vahoaka voalohany indrindra izany fahendrena no ny tantanana firenena teo aloha
de zay fahendren'zay no nampatanjaka ny tolo malagasy, de zay fahendren'zay nahafahana namoaka andreoa oabolana sy oam-pitenenana marobe teto Madagasikara, satria ny soa fianatra ny tsara nalay tahaka zany daholany ny fahendrenany namola volan'izany. Fa taty aorina rehefa tsy amin'ny fitondrana fampanjaka isika fa rehefa nalala ny rafitra republikana tao arinany fanjanahantany rina, de nisy an'izay ny aminy hoe fidila zay olona hitatana ny firenena, fa misy ny aminy hoe tendrena ihany koa ny olona hitatana ny firenena, de arakaraka le sokajina ndraikitra io. Dikan'izay tsy maintsy miara-dalana ny fahendrena sy ny fahaizana. Aty amin'ny fanjakana republikana misy an'izay, tsy maintsy miara-dalana ny fahendrena sy ny fahaizana. Fantakina lehibe akoatra ny fahaizan'le olona de zao aiza ny fahendrena, de tsy mitombona ny tenin'ny filohan'ny anteny meram-pirenena teo ny amin'ny tsy misy faratapo ny fahendrena. Non, rehefa mpitondra fanjakana tompoko dia tsy maintsy manana ny fanetretena lehibe. Zay aloha zavatra tsy maintsy apetraka zay. Ary rehefa mpitondra fanjakana tompoko de miaina am'zany alalany hoe fahendrena zany, tsy afaka manao an'ilay toetra zay tsy nety tena anivon'ny fiarahamonina tsony, tsy afaka manao an'le fomba mampanao talona azatra hafa itsony, satria efa tiliny ianao, jereny ianao, araha masy ianao, ary atao filamatra ianao. Ka diso zany, tsy hoe ny fahaizana ihany no hitondrana firenena fa tsy afa-belona tompoko ny fahendrena. Ny fanontaniana petraka de hoe manana fahendrena ary ve le mpitondra ankehitriny rina? De raha ohatsika zany mihaino ny tenin'ny Ngaratsila olona teo, aiza le fanjakana tsara tatany e, aiza le fanjakana tandalany e, de nanao rappel lord amin'ny filohan'ny anteny meram-pirenena tamin'ny fanokafana fivorian'ny anteny meram-pirenena, ako tsika solombavambaoka mba ho modely, aza mitsabatsabaka ny asa tsy anjara atsika any am-panatanteraka, fa mahamenatra fahendrena any zany e. Na anaty baolitra raha tsy mibaolitra ny CV anao sy ny mombanao rehetrarehetra sy ny expérience sy ny certificat-nao na ny attestation, kanefa rehefa tsy manana fahendrena ianao tompoko tsy afaka hitatana firenena ianao zay. Ka tadiavina le fahendrena e, inona ny hitondrana firenena raha ohatra ianao ka tsy manana fahendrena? Zay le hoe ny mahasoa vao ny mahafinaritra. Ao anatin'ny fahendrena no ahafahanao mikaroka ny mahasoa ny vaoka. Zay nge le nampiavaka ny Filoha Marc-Ravalomanina. Gaga ny olona hoe ohatry fa président de tena zay mahasoa vao mahafinaritra ohatsy izy ny président, de inona le mahasoa? Lalana. De ozy ny olona tam'zany ka ny lalana nga azo anina. Inona zava-misy reny? Vao teo filoham-pirenena tany Maroc tao anatin'le tsy hoaiza iny, ny vory nasain'ny Marokana de ozy izy faniriko mba hanao lalana 700 ka hatramin'ny 700 kilometatra ao anatin'ny entaona ho avy, tonga de fantatra hoe candidat izy. De ahoana moa nanamboarana an'zany entaona iny na koeritaona sisa ny ambony fanjakana, fa plus an'le 5 ans ho avy eo zay mahentaona azy. Lalamora mangara tsy vita. Mbola devitra be misy le RN 44 io. Feno lavaka. Ny Antananarivo mora mangara. Iny aloha zany efa tsy resahana tsony indrindrandrindra tia andrika aty. Jalo mihitsy zay mandeha any. De zay le tiatsika tenenina miverina anatin'ny adevitra tsika rina. Hoe ahoana no ahafahantsika mieritreritra n'le hoe handroso ty fireneny ty, raha ohatra ka izao ny fomba hitantanana azy. Fahendrena nge zany ohatra fa le fanjakana avy am'teny zay de nahavita terrain synthétique 300 miampy any Kanja Baria 77 millions de dollars. Fa tompoko raha nanaovanao barazy ary ny vola nanaovana terrain synthétique ray de azonao saina ve ny vokatra azo tamin'ny barazy vita afaka nanondratra tany amina hektara maro ina, namelona tatsa ary nanosika ny tatsa sy ny mpamboly malagasy amboly. Fa tsy voatery hanondrana tsontsika, tsy voatery hanafatra tsontsika, satria tsika zao miimporter fa tsy manondrana, miexporter. Very fotsiny le vola nefa tsy misy
le fiatsaikany ara ekonomika sy fidiram-bola am'le izy fa raha ohatra ianao ka nanao barazy ole de nanao terrain synthétique ka afaka ambany karakaraina eo le terrain teo namboly gazon kely tsika natao tsara tare mba nambamboarina izy fa ianao maiky terrain manara-penitra le manara-penitra aloha tsy izy mihitsy tsy marina na mbola le kanja ny bariara mbola tsy le manara-penitra araka le tena izy le izy fa io koa mba iresahana ny am'le hoe zay mpitondra amin'ny fandimby teo tompoko nanao kanja daholo fa arakaraka ny vanim-potoana tsy mitovy rehefa mitombo ny isamponina rina de tsy maintsy namboarina le izy kanja ny mamasina hafa tamin'ny ny foronana taty amin'ny andron'ny président deratseraka hafa ny kanja mamasina nandalo président zafy somary namboarina kely izy nandray jeu des îles tsika rina namboarina ny kanja mamasina satria mba handray lalao iraisam-pineny nitsangana ny kozita am'izany raha sy diso andre matosy olona jaonarivelo de natsaraina ny kanja mamasina nanao tsika jeu de la francophonie am'izay taty amin'ny fito amby sivifolo valo amby sivifolo sivinjato arivo lina natsaraina koa ny kanja mamasina mba zaka tsara am'le lalao iraisam-pirenena tantara-baolina atao zay tam'ireny aha am radio matasy ny mbs karakaraina tsara le izy nanao ny hafa fa tsy hoe ianao vo tonga avany ny hafa tsisy nanao de anao ny tena nitarapilina nisy folo-drafitasa marobe nataony ny hafa teto fa be loatra le fandanimbola nataonao ole de tokony mba ntsinjaraina nanaovana zavatra hafa le izy de lasa misy gaspiazy le izy nefa ianao te ampiseho fa hoe zao no te ianao no tena milay tsy voenao na sambany nanao hôpitaly teto tsy voenao ny sambany nanao EPP teto na CEG na lycée tsy voenao ny sambany nanao atranona direction régionale na barazy fa misy fantatra hoe eto ny lahara-pahamehana na ny hôpitaly ny terrahanao tany Antsirabe tamin'ny taona 770 ny fanjakana ny dimbiasanao na vitan'izany de ilaza venao fa tsisy nininona vitany nandritry ny 720 na 220 taona lasa nefa na ny hôpitaly ny terrahanao aza tamin'ny bira fanjakana teo aloha nanao azy rina satria mba mampime ihany le izy ohatra mba mampime ihany le izy hoe nanao daholo ny rehetrarehetra fa zao naintsinjo ny lahara-pahamehana am'le mahasolo vao mahafinaritra ary nametraka le hoe zany natao hoe fahendrena ka ty moa le fanjakana variana mitady cerveau nanao an'le gouvernemanta cerveau nge tao hoe fa mipoaka daholo zay tsy hipoaka rina ministra tsy nahiteny gasy nandeha daholo ny raharaha iny ty inona le bombo susety sy ny de ravana ndray nanao vice ministre ny ravana ndray iny fananganana gouvernemanta iny ina moa le kapoka kapoka maro le am'le mafy mividim-piainana de ahena ny kapoka de miverina donc le izy ilaina foana lay hoe grandes écoles teto tsy mampanininy zany fa ampiarao amin'ny fahendrena tompoko lo izy anareo ankehitriny mitatana firenena io fa tsisy fahendrena le izy malasa mandeha ila le izy eo le fahaizana fa tsy ampy le fahendrena de lasa betsaka le kolikoly lasa betsaka lay fanapara-pahefana lasa betsaka le fandikan-dalàna de lasa tonga le fantrana de ohatran'izao ny sary misy endrika trangan-javatra ohatran'izao mba piketsika atao anatin'le tambajotra sosialy any manakarany misy an'ity sasasinaka sa inona no misy an'izao io ampaly be izy io raha sy diso arina fianakaviana kely malagasy tompoko zao de nisy nanao publication io de mandraisitsika le izy tsy any araka nambariny député Géry teo tsy any Atoliary Reritsony tsy any Faradofay tsy any Kongorery tsy any Farafangana minna le veoveo fotran'izao no an'le malagasy ka tsy hoe tsisy rano zay manko le fahatsony hoe tsisy rano de maina ny tany de tsy afaka mamokatra tsy zany tsony fa sady tsisy vola ny tsisy asa fandrarana sy tsisy orinasa misokatra ahafahan'le olona miasa
de voatery miaina le zava-misy hitany any ambany vola izy mitrandraka izy any tsa any anala hoe ty sisany nafahana mihinan-kanina zao tany aloha zao le mihinana zavatra tsy fihinana tsy fihinana desera nge zao taloha e ary tsy vitany desera ary fa tsy de fihinana zany raha tsy amin'ny herinandro anoany na rehefa saison fa zao tsy maintsy mampinana an'le tokantrano le malagasy e de ohatran'ireny zava-misy ankehitriny fa mpitondra tsy mahita zany a surtsika fa amty herinandro ty efa amorona zavatra otokanina indray de anaovana fety be de hitady artiste de avy indray le congrès régional de andany vola de hinana omby de anafatrolona de nitikotiko miposiposy mimpandrombo mitehaka sy ny sisa aza raisy ministra sorona am'izay asa rina zao anefa zavatra grave zao situation iaina zao jirama de miverina nyfanontaniana efa tapitra ve le avy roy eny sy avy telo eny tompoko de mata ozy izy ngiaza erika arakotoaryso zay mba nimbona-kevitra tamin'iny efa tsy de le stage tsony ty fa miveriny ty zavatra ty ry jirama fa de mata ty ozy izy inona le de mata de le stage mandava taona kivazivazy anatin'ny tambajotra sosialy zay sorata ngiazo erika arakotoaryso mialatsiny nanonona ny anarana fa hitatsika le izy de nsytombotsika anatin'le adevitra ary tamin'ny faran'ny herinandro mbola memena dolo ny olona rehetrarehetra ka tsisiko ianao nylaza fahanao 400 mégawatt aiza le 400 mégawatt le ministra variana manao selfie fotsinyko de mizara lapadera ery nefa le asa goavambe miandry nandritrin'le firy-taona sahirana tsy tafavoaka le filopirenena milaza fa ame 400 mégawatt zay tsy vitan'olona tao anatin'ny 25 taona de ho ataoko ampitomboky 400 mégawatt mety 1200 mégawatt mihitsy aza anky vareo ianao firy mégawatt am'izao fotoana zao disponible ao amin'ny Madagasikara na le réseau interconnecté iny fotsiny ary firy disponible firy no ahafahana manao couverture hatram'izao mbola manamboatra groupe 4 fitaovana efa tao kitikity an'le groupe 3 groupe 2 groupe 1 fanjakana teo aloha daholo nanao an'izany fa tsy anareo akory de mitaraina an'izany le vahoaka de le vahoaka ny diso mba te hetsika le zon'ny mpanjifa le tena zon'ny mpanjifa milay a fa tsy le zon'ny mpanjifa mampime de diso mitaraina an'izany le vahoaka de diso ty moandrasantsika mihitsy tam'le andekaleka may ane zay tsy hitatsika hatram'izay hoe ahoana le fanadidina momba an'le andekaleka fa nisy nanapôky io sabotage ny filopirenena hatram'izao mbola tsy hita mivaliny de rehefa le narenirenina kely teo de hoe afaka enina valivolana efa tena foana tanteraka ny délestage aizy izy zao firy volantsika zao tapitra ny volana oktobra rina amty herinandro ty de feto zay de efa miresaka amitsika fa amin'ny fiandohan'ny volana faraparan'ny volana oktobra sy fiandohan'ny volana novambra io zany a dia hiditra kely eo anatin'lay tsy fiasana zany a ny fandaratsika miara-manonja zany fe fo tapitra le volana oktobra rina andray volana novambra tsika zany hoe fa 1/10 ny volana mbola tsy voavany io lanjiro eto Madagasikara le toerana omena groupe tsisy mbola manao tournant le délestage ihany grave le situation misy eto Madagasikara am'izao fotoana zao de ozy indray le sasany eo anatin'le staffle ministéran'ny angovony amina hoe ho maivan'io any mois de décembre ano any efa io ny zava-misy hitatsika satria mieritreritra zareo fa le asan'le fanjakana amin'ny alalan'le ministéran'ny angovo de mizara lapadera 120 de hoe tena milay tanteraka le velorano faharoan'le filopirenena misy zavatra ambony be metra lavitra an'izany e député rastany areto mavita anjara jiro lapadera amina foko tany firy ao anatin'ny boribory tany faharoa député Rambo mavita mizara firy betsaka ny solombavam-boaka betsaka ny be ny tanàna mizara an'izany de hifaninana am'ireny ve le atao hoe eta de reny ny entina mandehandeha etseroa de hoe tena miasa le ministère fa le problème délestage le 15% tokony akarina 50% le 400 mégawatt le 1200 mégawatt tsisy tanteraka rina de kay zany natao hoe velorano faharoa mizara lapadera de manao antony kit solaire tony
de le kidy solaire antsasany any Tsirabe mbola vidina any amina orinasa tsy miankina de any amina parka solaire mbola tsisy batery ahirana le rahararina fa alohan'ny ano amakiko rina satria misy avatra maromaro tafiditra ato anatin'ny ina moa zany ny Antsoatarbe laharatarbe atsika de omeko kely vetivetika any rina le izy de anomana tsika moa zany tsy mihoatra ny amin'ny 12 ora mifandarantsika ndao rina eny ary mitoy ihany ny fandarantsika fa mamaraparantsika zao zany mbola manana eo amin'ny 10 minitra mahery eo ao anatin'izay fandarana miara-manonja izay ka raha hoe ny fitenenana hoe tsy misy bonne gouvernance eto amin'ity firenena ity raha somary iverenantsika kely zay tenin'Andriamatoa Nord Bernal raha tsy rahona an'izay tsy misy bonne gouvernance eto izy mety efa any amin'ny mpitondra zany fa tsy mety efa ty amin'ny mpanohatra tsy mety efa ty amin'ny team zany tsy mety efa ty amin'ny RMDM zany tsy mety efa ty amin'ny panorama groupe panorama zany tsy mety efa any amin'ny HVM zany ny HVM efa teo nitondra fa miatefa any amin'ny fitondrana zay tarihan'Andriamatoa Andry Rajoelina zany fitenenan'Andriamatoa Nord Bernal raha tsy rahona zany hoe tsy misy bonne gouvernance eto miondrana daholo ty harem-pirenena rehetrarehetra ty zay zany le izy zay zany mila mafisitsika tsara aloha mety efa any amin'ny fitondrana ny tenin'Andriamatoa raha tsy rahonana fa tsy mety efa any amin'ny sehatra hafa akory zany hoe raha zay fitenena an'izay zany efa conclusion no nataonynga raha tsy rahonana sy ny avy izay atoko tarihany efa conclusion zany hoe efa fandravonana satria teory zareo ary zareo manana olona ao anatin'ny fitondrana manana olona ao anatin'ny gouvernemanta ny avy araka ny tenin'Andriamatoa raha tsy rahona ihany moa tamin'ny fitenenina efa elaela ihany ny amin'ny hoe ny avy ozy manana olona be deaibe ay karaha manana olona ao anatin'le fitondrana zany ty atoko avy ity zay atao hoe nanao ny ainy-tsy ho zavatra nametrahana ny Rajoelina teo amin'ny fitondrana de miteny am'izao fotoana zao hoe tsy ahitana bonne gouvernance ao anatin'ilay fitondrana ny lojika an'izany dia miala ao anatin'ny fitondrana zany ny olon'ny avy fa treto aloha zany ho hitantsika eo ny fivoaran'ny raharaha raisitsika tamin'ny teniny filoha national ny avy raha raisitsika amin'ny teniny hoe tsy zay tsy miaraka rendrika aminareo ao sinsisa tsy miara-potika aminareo ao zay dia za moa zany ataontsika hoe fitenina mpanao politika ihany koa fa raha raisitsika ho any lojika dia vo vita ny tenin'Andriamatoa raha tsy rahonana tamin'ny faran'ny herinandro teo de tokony mametra-pialana ny ministry ny avy ao anatin'ny gouvernemanta zay ny tokony ho lojika fa lasa tsy lojika indray le izy raha ohatra ka hoe filoha nasionaly miteny nefa ianao mbola manana olona ao anatin'ny fitondrana ihany de eo zany hoe hitantsika eo zany ny fivoaran'ny raha tokantranony zareo zay raha tokantranony zareo mpitondra fanjakana izay fa raha ny lojika ihany koa namana faniry de izao akoatran'ny avy zany dia raha resaka gouvernemanta dia tokony nde mbola ataontsika hoe tokony atsapatena koa ny ministra hafa tokony mametra-pialana raha ny lojika an-javatra zany satria ato efa miteny hoe zareo ihany miteny hoe tsisy an'izany bonne gouvernance zany eto amin'ity firenena ity de raha ny lojika ihany koa zany de tokony any am'lehibe any gouvernemanta mihitsy no hiatraiky an'ilay raharaha satria manao randra-tarihana mantsy io ianao fa nanala ministry ny raharaham-bahiny hoe ministera hoe tena hoe goavana be eto amin'ny firenena fiandrianam-pirenena sinsisa rehefa any amina ministera goavana be ohatran'ireny no misy krizy de manao randra-tarihana ilay izy tia indray filohana toko atao hoe lehibe zay miaraka amin'ny ao anaty fitondranao no mitsikera mahery vaika efa miteny hoe zay tsy miara-potika aminareo ao de ahoana moa zany na ihany koa miainga amin'ny lojika antsika raha ny teneniny ny Andriamatoa Nord Bernal raha tsy rahonana de tokony nandray fanapa-kevitra avy hatrany ny mpitondra na ny any amin'ny présidence na ny primature hoe anala ny ministra avy
ao anatin'ny gouvernement zay ny analyse zay ary tokonolojika zany fa hatreto aloha zany a asa ny fampatahotra be sahoana fa ny olana de ity lay problema anatiny zareo a misy fetraikany aty amin'ny fiainam-bahoaka le vahoaka tsy maninona lay olona taona hoe mitady isan'andro vokatra le gidragidra ary dia metraika aty le izy de tsy gagitsika raha manjaka ny tsy fandripahalemana tsy gagitsika raha valonjato zao kapoka ny vary ndahoary namana faniro mamana-parana misy sary mampisaina kely alefa namana faly rehefa aveo fa alohan'ny tena maranatsika an'izay satria izy nge misy foana le zavatra mampime ataon'le fitondram-panjakany fa ovakiko aloha satria misy afatra maromaro samy hafa reto vao raintsika de ity zao akory aby tompoko izy izy i Salomon avy aty Andranovolo vohipeno lavitra zany rina fa manaraka atsika izy de tena mirary so atsika mankahery zay ka tena hoe zao vao tena nahazo an'le ifandraisana amitsika de tena mankahery nareo anatin'ny miara-manonja salamy jiro aty amboanana arivony mamo lavitra koa arivo mamo amboanana io ratsaratsy lalana rina efa tamin'ny alina ny sasaka hatram'izao alahady andratako izao mbola tsy miverina madame Clémence zany manoratra zany avy any amboanana any salama miara-manonja tena sahirana zay mijery ny MBS satria indraindray dia indraindray ozy izy de maisina tapaka le sary sady tsy misy couleur ny sary dia mba jerevana amin'ny lafiny teknika de efa nampitaina namany zany misy anko ny hoe andraso misaotra tena miondana anareo zay ary tena mahafinaritra de tiako ty moa zany misy tady-bavaony amin'ny misy olona ny vonoina te Tomasina pitany kanaly aty salama tompoko de tena makasitraka am'izao ezaka lehibe ataonareo izao dia avy aty Voemara lavitra zany resantsika zany makasitraka anareo miraha lava tena miondana zay aty Tamatavy rendez-vous 2023 de ny tsara asivy any le anarana aloha zany de le toerana ohatra hoe ohatran'le teo zao monsieur Salomon Andranovolo vohipena madame Clémence etsy amboanana Revomamo de mba asivy any le izy fa le numéro moa zany laharany le antitra tarby marina fa efa hitana eto fa mba tsara ihany zany misy an'izay zany atoko miaraba tompoko raha sitraka de teany hevitra tahaka izao mahakasika ny hevitra tokony hodiniana amin'ilay lalam-pifidianana sy tokony ekena hony ny fampiasana sport sy ny vondrona ara-panatanjahantena de asiany entre parenthèse misy le izy fédération essai structure décentralisée ho atao fitaovana hanaovana propagande avant pendant après ozy izy ny élection de misy ny loi sur le sport numéro 97/014 tamin'ny 20 aogositra 1797 miresaka an'izany de ny article fahenina mandrara izany politisation ny sport izany misy olona ozy izy mitady voy anio sahady mantsy am'izao amin'ny fifidianana ho avy io ohatran'izany zao misy fanehokevitra tonga aty amintsika rina salamy tiako marina ny adevitra ataonareo amin'ny folo io fa za anisany efa ela nanaraka an'ity ary leo an'izay lela mamy propagande ozy izy izay za tsy hifidy noho ny tsy fahitako an'izay olombelona zay hoe iza no mbola metrana safidy araky ny teniny eo manaraka tsara fotsiny tsika fa rehefa tonga ny fotoana ahafana miresaka an'izay de ampitainay amintsika hoe ty ary ny topo ao anatin'izay hoe tsy maintsy mame vahaolo antsika salut miara-manonja vaovao aty aminay aty be tatao ndray ty rina lafo be koa ny vary lalana ratsy ny velo rano tsisy vity aiza le andrajoelona sy ny manara-penitra any be tatao tena matsika ty manoratra bonjour ozy izy arao tsara ny soro-dalana efa nataonareo arahina fa aza mieritreritra afa-tsy ny hoe ako ho mailo tena voarainy zany le afatra ny filomarikaravalomana fa hita fa olona efa simbasaina satria manala baraka ny firenena sy izy tenany any ivelana ireny nefa mahita ny alatra sy mifanodikodonana ny fitantanana tsy mangarara de avelao iariary eo ohatra ny kareanefitra rehefa tonga ny fifidianana zany tsy maintsy manana ny fanapahan-keviny ny vahoaka
marobe ny afatrato fa raisitsika kely ohatran'izay fotsiny lizy mba hahafahantsika mitantara zany miarabanao faniry manaraka akaikiny zany malaza dia mba jereo kely angeny Matthieu toko 5 andiny fa 7:30 Matthieu 5:37 zany mamaly le teny Ramatoa Panina zany sady mba hitenenana ilay safidy ny amin'ny adiny Russie Ukraine ohatran'izany fa ny kevitra torina ho antsika mpanaraka ny fandarana de salama ozy izy misaotra nareo nanome numéro ifandraisana miara-manondra masiny Madagasikara mivavaka mafy isika amin'Andriamanitra sy ny razana tsy to mba tsy ho rendriky Madagasikara dia i Martany André Bakely Nord Antsianaka zay manoratra amitsika zany andray tonga ny Antsianaka andray tsika zany tany mihitsy tam'le farany misy zay manana zavatra olazaina fa mba te eona aminareo de rehefa afaka tsika de tongava zany sombony zavatra andresantsika zany miarabanareo amin'ny miara-manonja tena makasitraka anareo fa tonga sainy zay vahoaka tia Sava de le Sava aloha asivy any hoe district aiza le izy fa le Sava manko misy sa ndapa sa tala voafitaka ny lelamamy ireo tsy menatra mamita bahoaka hono zareo any Sava zany de asivy kely le aliny merci fanirsirina milay tsisy afaka zao fitondrana zao izy fa dada ihany ny tompony lakle tsy afaka zao fitondrana zao fa dada ihany ny tompony lakle zany afa ny kevitra avy any mpanaraka atsika zany de amaranako azy angamba de bonjour vaovao aty aminay lavanila tsisy mpividy aty amin'ny faritra Sava mbola mitovy foana kay ty raha ty rina namata atondray miteny any hoe tena loza mahazo anay fa namasom-boly aza efa tsy misy itsony avy any be fotaka de mitantara ny any rantsara betroka lavitra andriny tsararaha ny fitondram-panjakany zay ety de tazily avao izy izy miaraba miaino anareo eto tanao tsy be fotaka ihany no mosary fa betroka tena tafahoatra satria telo taona efa tsy navokatra itsony de miady amboaly hamidy atao sakafo amboaly io amboaly io ohatra ny inona amina vitsika zay zany adina izy io adina aboaly aboaly izy miady aboaly hamidy atao sakafo na mila bararata 2,000 no azo tena mijaly 500 no maty raha mitohy mosary tena grave le zava-misy azotsika vaovao zany marobe fa nataoko santionany zay rina ho atsika mpanaraka satria fotoana moa efa akaiky de akaiky ity zany alohan'ny anomezako andrina marana fandarina de ity sary ity nandritry ny fitokanana zany anreo mpianatra ho anisan'ny mpandrarano fonja tany Tomasina tany de ity le izy ministry ny fitsarana hanome ny sainam-pirenena malagasy zany anolotra zany an'lay tompon'andraikitra eo anivon'ireo mpianatra zany zay mazava azy moa ny ministera ny fitsarana no miandro mpandrarano fonja ho atsika mpanaraka ny fandarina zany de ministry ny fitsarana rehefa avy nandray an'le saina izy nanamboatra an'le saina mivadika tompoko le saina ho atsika zany zay tsy mahita am'le fahita lavitra na YouTube na Facebook dia amin'ny radio de maitsomaitso ny ambony de menamena ny ambany de mamadika any ministry ny fitsarana ato fa sahirana de misy logo mangamanga zay eo ampovoany de nanolotra izy toraka salut zany le tompon'andraikitra iray zany eo anivon'ny mpiandro fonja zany fa zao namboariny le saina tena mahafinaritra raha la hitany hoe tsy nety le saina zany de namboariny le saina de nivahany mihitsy le azo zany arakin'izay hitantsika amin'ny sary zao dia nampifamadiana de nataony le menamena ny ambony ao anatin'lay sainam-pirenena manoloana zany de miandro mihitsy moa zany ministry ny fitsarana trangan-javatra misy zao tompoko tamin'ny farany herinandro hoe isina daholo azy zao ofisialy ny lanonana mivadika ny sainam-pirenena ao anatin'ny famoahana andiana de natolony tamin'ny ministra le izy de zay ministra vo nanolotra azy de ara-dalàna am'izay zany le saina ara-dalàna menamena ambony maitsomaitso ambany raisina raha fa maninona misy an'zany de petraka mifanotaniny raharaha izy ty da oararina de ny amaranantsika azy de le mitenyny ministra ny sorona hoe ahoana ozy ny tantaranao ka hitsara tapitra mifandarantsika miara-manonja IBS radio Mada misaotra anao naharitra hatramin'ny farany samy tain'Andriamanitra velomoa tompoko